Amen, amen, amen. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo indray aho. Tratran'ity alina mangina ity aho. Izay fotoana efa fotoanantsika amin'ny Tompo. Aleloia. Fotoana efa nomanintsika ho an'i Jesosy. Mety ao ny maro manao rendez-vous, manao fotoana amin'ny zavatra hafa. Fa antsika indray ny fotoanantsika dia miaraka amin'i Jesosy. Amen. Eny ary an. Tsy ho lava ny resako an. Andao antsika aloha hangataka ny Fanahy Masina hitarika ny fotoana eto. Angatahantsika ny Fanahy Masina hitarika antsika. Aleloia. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra, ny Andriamanitra be famindram-po, ny Andriamanitra Tompo amin'ny Tompo, Mpanjakan'ny Mpanjaka. Mangataka ny Fanahinao Masina hanatrika eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hitarika eto. Ilay Fanahinao mahery, ilay Fanahinao mahery, ilay Fanahinao misy hery sy fahefana, ilay Fanahinao mpitari-dalana, mpanitsy lalana, ilay Fanahy mpanazava, midina hanatrika anay, midina hampahalala anay, midina Fanahy Masina. Aoka mba ho hanatrika eto Ianao ary ho fantatray. Ho fantatray mazava ny fanatrehanao Tompo ô. Ka dia mangataka ny Fanahinao Masina mahery, mangataka ny Fanahinao Masina ilay mahery hidina eto, hanatrika eto. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, fa vonona izay hihaino Anao. Midina Fanahy Masina ô, fa vonona izahay hihaino, hihaino ny fanatrehanao. Koa avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mila Anao izahay, mila Anao izahay. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Fanahy Masina ô. Amen. Amen, amen. Hanaraka hamaky tenin'Andriamanitra antsika ato amin'ny Salamo. Salamo Salamo faha-95. Salamo faha-95, vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Avia, aoka isika hihoby ho an'ny Tompo. Aoka isika hanao feo fifaliana ho an'ny vatolampy famonjena antsika. Aoka hankeo anatrehany amin'ny fiderana isika. Aoka hanao feo fifaliana ho Azy amin'ny fihirana isika. Fa Andriamanitra lehibe ny Tompo, ary Mpanjaka lehibe ambonin'ny andriamanitra rehetra Izy. Eo an-tanany ny fitoerana lalina amin'ny tany, ary Azy ny tendrombohitra avo, Azy ny ranomasina, fa Izy no nanao azy, ary ny tany maina dia noforonin'ny tanany. Avia, ka aoka hiondrika sy hiankohoka isika. Aoka isika handohalika eo anatrehan'ny Tompo Mpanao antsika, fa Izy no Andriamanitsika, ary olona fiandriny sy ondry tandremany isika. Enga anie ka hohenoinareo anio ny feony manao hoe, Aza manamafy ny fonareo tahaka ny tao Meriba sy tahaka ny tamin'ny andro tao Masà fony tany an'efitra, izay nakan'ny razanareo fanahy ahy sy nizahany toetra ahy na dia efa hitany aza ny asako. 40 taona no nahamonamonaina ahy tamin'izany taranaka izany, ka hoy izaho, Olona maniasia amin'ny fony izy, ka tsy mahalala ny lalako, ka dia nianiana tamin'ny fahatezerako aho, tsy hiditra amin'ny fitsaharako mihitsy izy. Amen. Andao tsika hisaotra amin'ny Tompo, hisaotra an'i Jesosy tsika. Fiantsoana ho izy en titre eo ambony. fiantsoana hivavaka amin'Andriamanitra sy hankatò ny teniny. Miantso antsika izany Jesosy, miantso ahy sy anao hivavaka hisaotra ho Azy, hanome voninahitra ho Azy. Tsika izay mpankatò ny teniny, tsika izay mandeha araka ny sitrapony dia mitady antsika Izy tena hoe. Tena hoe hiditra amin'ny fanatrehany, tena hoe hisaotra azy amin'ny zavatra rehetra. Izaho hisaotra amin'izay rehetra nataony tamin'ny fiainako. Ianao ihany koa afaka misaotra amin'izay rehetra nataon'ny Tompo tamin'ny fiainanao. Ianao, ianao mahalala, mahatsapa hoe inona nataon'ny Tompo tamin'ny fiainanao. Be dia be ny zavatra ataon'ny Tompo amintsika. Mety hoe ao anatin'ny aretina antsika no sitranina, ao anatin'ny olana antsika no vahiny. Andriamanitra mendrika ny fiderana Izy. Andriamanitra mendrika ny fisaorana Izy. Ka andaontsika hisaotra Azy amin'izao fotoana izao. Eny Andriamanitra Tompo lehibe, Mpanjaka tokoa Ianao. Miantso anay rehetra Ianao Jesosy ô mba tena hoe hihobo ny anaranao, hankalaza ny anaranao. Tia Jesosy malala ô manantona anao amin'izao alina izao. Tonga hisaotra anao Jesosy ô. Tonga hanome voninahitra anao Jesosy malala ô. Ianao any amin'ny avo indrindra. Izay ety ambonin'ny tany fa ianao any amin'ny avo. Mipetraka eo amin'ny seza fiandriananao masina. Misaotra anao Tompo ô. Misaotra anao, midera anao, manome voninahitra ny anaranao, ilay any amin'ny avo indrindra, ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Mankalaza ny anaranao Mpanjaka ny mpanjaka, Tompo ny tompo, be voninahitra. Misaotra anao aho Jesosy ô, nitantananao ahy tamin'ity androandroany ity. Misaotra anao aho Jesosy ô, niarovanao ahy tamin'ity androandroany ity. Misaotra amin'ny fitantananao. Misaotra amin'ny fiarovanao. Misaotra Jesosy ô fa manome tombon'andro anay isan'andro, isa-minitra, isa-segondra Ianao. Eny aza Jesosy ô fa tianao izay na dia ao ary ny faharatsianay, na dia ao ary ny tsy fahalalanay, na dia ao ny fahotanay. Dia eo Ianao ilay mpamindra fo, mbola mamindra fo aminay isa-minitra, isa-segondra. Jesosy malala ô, misaotra Anao aho amin'izay rehetra nataonao tamin'ny fiainako. ny fanasitranana nataonao, ny vahaolana nomenao, ny tombon'andro, ny fifaliana, ny fiadanam-po omenao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny fiarovanao manoloana ny accident, manoloana ny olana maro isan-karazany. Isaorako ny anaranao Jesosy. Isaorako ny anaranao Mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny tompo, Ilay tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Tonga misaotra anao zay. Tonga midera anao zay Jesosy malala ô. Satria tsy manana olona hafa zay afa-tsy ianao. Tsy manana Tompo sy Mpanjaka afa-tsy ianao izay Tompo malala ô. Koa raiso ny fisaorana entinay. Raiso ny fiderana ho entinay any aminao Jesosy malala ô. Misaotra Tompo ô. Misaotra Jesosy ô. Mankasitraka anao aho Tompo ô. Aleloia. Amen. Mbola hamaky tsika ny salamo eo akaikiny eo ihany. Salamo faha 96. Amin'ny anaran'i Jesosy, hira fifaliana noho ny hihavian'ny fanjakan'Andriamanitra. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mihirà fihiram-baovao ho an'ny Tompo. Mihirà ho an'ny Tompo, ry tany rehetra. Mihirà ho an'Andriamanitra, misaora ny anarany. Lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly. Ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagagana ataony. Amen. Dia andao indray tsika mbola hivavaka ihany. Mbola hisaotra ny Tompo ihany tsika. Hisaotra Azy tsika amin'ny famonjena izay ataony amintsika, nataony amintsika, izay nanomboana ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. Nijaly, nokapohina, nororana noho ny amiko sy aminao. Andao tsika hisaotra Azy fa famonjena lehibe no nataon'i Jesosy amiko sy aminao. Izay tsy vitan'olombelona, izay tsy vitan'olombelona izany fa vitany noho ny fitiavany, Noho ny famindram-pony ka andao tsika hisaotra, andao tsika hisaotra Azy. Haleloia. Eny Tompo malala ô, Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Andriamanitra be fitiavana izay nanolotra ny Zanakao lahitokana ho faty hisolo anay. Nanaiky Ianao Jesosy ô, nohomboana tamin'ny hazo fijaliana. Nanaiky Ianao Jesosy ô, ny ho faty noho ny aminay. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'izany fitiavan-dehibe omenao izany Jesosy malala. Endrey izany fitiavanao Tompo ô. Endrey izany rà nalatsakao ho fanavotana an'izao tontolo izao. Ny, ny rànao nitete, niaritra ny mafy ianao, izay tsy vitan'olombelona. O Jesosy malala ô. Nahatsiaro nangirifiry ianao, nahatsiaro nangirifiry ianao noho ny fitiavanao anay. Misaotra Jesosy ô, misaotra. Ataovy ho tsapanay izany, ataovy ho tsapan'izao tontolo izao fa maty ianao noho ny aminay. Maty ianao noho ny fitiavanao anay, tsy ho very hankany amin'ny helo. Izany ny antony nanomboana anao teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy ô. Nefa izay dia manao tsinontsinona anao, nefa izay dia mbola manombo anao fanindroany eo amin'ny hazo fijaliana, mbola milalao ota izay, mbola ao anatin'ny tsy fankatoavana izay. Jesosy ô, misaotra anao izay, misaotra amin'ny fitiavan-dehibe, misaotra amin'ny famonjena nataonao Jesosy malala ô, izay tsy vitanay tokoa. Tsy vitanay olombelona izany fa ianao nanaiky, nanaiky ny ho faty ianao, nanaiky ianao nororana, nanaiky ianao nampijaliana. Misaotra Jesosy, misaotra indrindra Tompo malala ô. Izany tokony ho fety ankalazaina isan'andro isan'andro eo amin'ny fiainanay. Tompo ô, aoka tena hiredareda ao anatinay ny fitiavana Anao. Aoka tena hiredareda ao anatinay Jesosy ô, ny Pasaka ho anay dia namonjenao anay Tompo malala ô. Aoka izany ho fiainanay kristiana. Haleloia. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo malala ô. Haleloia. Amen. Amen, amen dia. Hiditra amin'ny fifonana antsika, hiditra amin'ny fifonana izao sy ianao. Dia vakintsika ny Salamo ihany koa faha-300. Salamo faha-300, andininy faha-7. Ka hatramin'ny faha-17 amin'ny anaran'i Jesosy. Efa nampahafantatra an'i Mosesy ny lalan-kalehany izy. Ny zanak'Israely nampahafantariny ny asany. Mamindrà fo sy miantrà Tompo. Mahari-po sady be famindram-po. Tsy mandaha-teny mandrakariva izy na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Tsy mba manao amintsika araka ny fahotantsika izy na mamaly antsika araka ny helotsika. Fa tahaka ny haavon'ny lanitra ambonin'ny tany no haben'ny famindram-pony amin'izay matahotra azy. Tahaka ny halavitry ny antsinanana amin'ny andrefana no halavitry ny anesorany ny fahotantsika amintsika. Tahaka ny fiantran'ny ray ny zanany no fiantran'ny Tompo izay matahotra azy. Fa izy mahalala ny toetsika ka mahatsiaro fa vovoka isika. Tahaka ny ahitra ny andron'ny zanak'olombelona, tahaka ny vonin-javatra any an-tsaha ny famonony, satria tsofin'ny rivotra izy ka lasa, ary tsy mahalala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famindram-pon'ny Tompo dia hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amin'izay matahotra Azy, ary ny fahamarinany mihatra amin'ny taranaka. Amen. Raisintsika ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny andininy faha-17 fa ny famindrampon'Andriamanitra, famindrampon'ny Tompo dia hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay amin'izay matahotra Azy. Amen. Hatramin'ny taloha indrindra hoy izy ho mandrakizay ny famindrampon'Andriamanitra, famindrampon'i Jesosy amiko sy aminao. Izy ilay mamindra fo amintsika isa-minitra, isa-segondra. Tsika manota, manota foana tsika. Amin'ny maha olombelona antsika. Ny zavatra madinidinika ilay fahotana izay teneniny, izay heverintsika fa madinika fa izany lehibe eo anatrehan'Andriamanitra. Ireny ilay fahotana tsy voatandrina antsika. Mieritreritra antsika miambina, mieritreritra antsika amin'ny tena hoe fa mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra nefa mbola misy fahotana izay tsy fantatsika ka mampanota antsika. Kanefa kosa hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe mamindra fo izy, be famindram-po izy. Hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Hatramin'izay dia ny anaran'ilay mpamindra fo dia Jesosy ka ho mandrakizay hoy izy, indrindra ho an'izay matahotra azy. Ho an'izay matahotra azy no hamindran'i Jesosy fo. Fa ny manira, mamiravira, mamingavinga ny anarany dia iharan'ny fahatezerana. Ka raha izaho sy ianao mandeha amin'ny fahatahoran'Andriamanitra, eny tsika izay hoe maha olombelona antsika izay mety misy zavatra ataontsika, andao tsika hangataka ny famindram-pony, hifona antsika, hibebaka antsika. Mbola mamindra fo amintsika izy. Raha ny fahatahorantsika azy, matahotra azy tsika dia malala eo masony tsika. Na dia hitantsika Davida. Davida nanota, nanota Davida fa noho ny fitiavan'Andriamanitra azy, fitiavan'Andriamanitra azy satria Davida olona tia an'Andriamanitra, nankatò azy, nanao ny asany, nanao ny sitrapony, ka nilavo Davida tafalatsaka tamin'ny vehivavy, niaraka tamin'ny vehivavy, fa namindra fo aminy ny Tompo, namindra fo aminy Andriamanitra. Amen. Ka andao ihany koa tsika handohalika. Amin'izao fotoana izao tsika mandohalika dia mifona dia mibebaka. Haleloia. Ry Andriamanitra Rainay ô, mbola manantona Anao ny seza fiandriananao aho Jesosy ô amin'izao alina izao. Mandohalika eto anatrehanao aho Jesosy ô, satria mpanota tsy mendrika. Mandohalika eto anatrehanao aho Jesosy ô, mifona mibebaka. Mibebaka amin'izay rehetra natao ka tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Mifona amin'ny fihetsiko, mifona amin'ny fiteniko, mifona amin'ny fieritreretako, mifona ny any anatin'ny foko any, mifona amin'izay rehetra niraisin'ny tanako sy nalehan'ny tongotro, mifona amin'ny fomba fijeriko, Mifona amin'ny fomba fieritreretako Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, mamindrà fo amiko, mamelà ny heloko Jesosy ô, diovy afa-keloka, diovy afa-pahotana, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra Jesosy ô. Mpanota tsy mendrika Jesosy ô, tsy mendrika ny any anatin'ny foko any, diovy tanteraka izay Jesosy ô amin'io fona io, diovy tanteraka izay Jesosy ô amin'io fijerinay io, amin'io fiteninay io, Diovy afa-keloka izay, diovy afa-pahotana izay Jesosy ô. Mifona ihany koa Jesosy malala ô, amin'ny hadalana izay vitanay. Hifona ihany koa Jesosy ô, amin'izay rehetra heverinay fa kely, hoy izay hoe tsy fahotana ity, nefa fahotana eto anatrehanao. Dia hibebahanay, andohalianay eto anoloanao Jesosy ô, manoloana ny seza fiandriananao. Mibebaka izay, mifona izay Jesosy ô, mba tsy hiverina intsony amin'izay rehetra efa naloanay, mba tsy hiverina amin'izay rehetra efa nialanay. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Mamindrà fo aminay Dada malala ô. Diovy izay amin'ny fahotanay Jesosy ô. Diovy sasao izay mba ho masina eo anoloanao. Hamasino izay, hamarino izay Jesosy ô. Fa izay olombelona dia miovaova, izay olombelona Jesosy ô dia manao ny tsy marina. Ô mifona izay Jesosy ô. Mifona eto anatrehanao aho Jesosy ô. Fona Jesosy ô, amin'izay rehetra norenesin'ny sofiko. Amin'io sofiko io nisy teny nohenoiko ka nandratra ahy, hifonako eto anatrehanao Jesosy ô, na nampalahelo ny Fanahinao Masina, hibebahako eto anatrehanao Jesosy ô. Ô Jesosy, be dia be ny fahotana vitanay. Be dia be ny heloka vitanay Jesosy ô. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Tsy manana afa-tsy Anao Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay. Mamindrà fo aminay Jesosy araka ny teninao fa mpamindra fo Ianao, mpamela heloka Ianao. Ô Jesosy ô. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Jesosy ô. Ianao ilay mamindra fo amin'ny taranaka mandimby rehetra. Ianao ilay mamindra fo taloha indrindra ka ho mandrakizay Jesosy ô. Ary tsy ho anay ihany izany, fa ho an'ny taranakay ihany koa Jesosy malala ô. Eto koa izay Jesosy ô dia mifona ho an'ireo ankohonanay, ny zanakay Jesosy ô, mifona izay. Mifona ho an'ireo ankohonako Jesosy ô. Mifona ho an'ireo zanako Jesosy ô. Izay mbola miliba amin'izao fiainana izao. Izay mbola ao anatin'ny rendrarendra amin'izao fiainana izao. Ny fitafy tsy mendrika, ny lamaody amin'izao fiainana izao. Ifonako Jesosy ny zanako. Ao ny laingalainga ataony. Ao Jesosy rehefa any am-pianarany tsy fantatro izay rehetra ataony. Fa Ianao mahalala, Ianao no mahita Jesosy ô. Mifona amin'ny hadalan'ireo zanako. Mifona ho an'ny hadalan'ireo ray tam-po amiko. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo amin'ny heloka vitan'ireo ankohonako Jesosy ô. Ny ray tam-po amiko, ny ray aman-dreniko Jesosy ô. Aoka ny tananao misy holatra, ny tananao mahery, ilay toa mihazo fijaliana hamonjy an'ireo ankohonako. Hamindra fo amin'ireo ankohonako Jesosy ô. Koa mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy ô. Mamelà ny helokan'izy ireo. Mpamindra fo sy be fiantra Ianao. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Amen. Angataka antsika ny ran'i Jesosy hanadio an'ireo ankohonantsika, ireo zanatsika, ireo ray tampo amintsika. Angatahantsika ny ran'i Jesosy hanasa an'izy ireo, hamafa ny anaran'izy ireo any amin'ny bokin'ny fiainan'ny hita. Amen. Misy amin'ny ankohonantsika mbola tsy nandray an'i Jesosy. Misy amin'ny ankohonantsika mbola tsy mahafantatra an'i Jesosy. Amen. Ao ihany koa ny efa mahalala, efa nandray an'i Jesosy nefa mbola miharoharo amin'izao tontolo izao, mbola mifamampifangaro. Amen. Ka efa nifona teo tsika, nifona ho an'ny ankohonantsika. Ny ran'i Jesosy izay mahery no angatahantsika hanadio an'izy ireo, handrakotra an'izy ireo ary hamafa ny anaran'izy ireo any amin'ny bokin'ny fiainantsika hita ihany koa. Aleloia. Eny Jesosy malala ô. Mangataka ny ranao izay hanadio an'ireo ankohonako, ny zanako Jesosy ô. Ny ranao hanadio an'ny zanako, manomboka any amin'ny lohany ka hatrany amin'ny faladiany, manomboka any amin'ny fisainany, any anatin'ny fony, ny fieritreretany, ny fiteniny, ny akanjony izay omenao ho azy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao. Ka raha misy ny tasitasy, Ianao no hanala an'izany amin'ny ranao, manasa an'izany ka ho tonga fotsy hangatsakatsaka ny fitafian'ny zanako. Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao no afafiko any amin'ny zanako, any amin'ny toerana ianarany. Afafiko ny ranao, afafiko ny ranao Jesosy ô. Afafiko ihany koa Jesosy ô, ny ranao. Ny ranao Jesosy malala ô, amin'ireo ankohonako, ray aman-dreny, ny ray aman-dreniko, ny ray tam-po amiko, afafiko ny ranao Jesosy ô, afafiko ny ranao mahery, ny ranao mahery, ny ranao ilay masina, afafiko ny ranao Jesosy ô, amin'ny ankohonako, amin'ny zanako, amin'ny nièce-ko, afafiko ny ranao, afafiko ny ranao, afafiko ny ran'i Jesosy, afafiko ny ran'i Jesosy, afafiko ny ran'i Jesosy mahery. Mahery ny ran'i Jesosy, mahery ny ran'i Jesosy, ary mamafa ny anaran'ireo ankohonako any amin'ny bokin'ny fiainan-tsy hita. Haleloia! Fafao amin'ny ranao Jesosy, sasao amin'ny ranao Jesosy, ka tsy hisy fiampangana ho an'ireo ankohonako. Misaotra Jesosy. Amen. Amen, amen. Aleloia. Mbola hifona antsika, hifona antsika ho an'ny fisainantsika. Io fisainantsika io dia ao ny mampaloto antsika. Amin'io fisainantsika ao ny mandoto antsika. Avy ao anatin'ny fontsika dia miakatra any amin'ny fisainantsika. Ka hangataka antsika amin'i Jesosy mba tena ho sasany, ho dioviny amin'ny rany io fisainantsika io. Io fisainantsika ihany aloha angatahantsika ny ran'i Jesosy hanasa an'io. Aleloia. Jesosy ô, fantatray tokoa ny ranao fa mahery. Fantatray tokoa ny ranao fa misy fahefana. Afo mandoro, mandrava ny ranao ihany koa dia manasa, manadio. Ka ankehitriny izay Jesosy ô, dia mangataka ny ranao hanasa ny fisainanay. Tompo malala ô, izay rehetra noteneninao aminay, izay rehetra nolazainao aminay, Tompo ô, ampahatsiahivo anay. Raha nangalarin'ny devoly izany, izay rehetra noteneninao aminay, izay rehetra nambaranao aminay, ankehitriny Jesosy malala ô, dia ho diovinay amin'ny ranao ny fisainanay, ka hadio ny fisainanay, ka izay rehetra nalain'ny fahavalo dia miverina amin'io fisainanay io. Ka divo amin'ny rànao Jesosy ao ny fisainanay. Ny rànao Jesosy hanadio ny fisainanay. Ny lotoloto rehetra, ny fiampangana, ny tsy fitiavana, ny fanoherana, ny fahatezerana, tafiditra ao amin'ny fisainanay ao daholo izany. Miverimberina amin'ny fisainanay io daholo izany Jesosy malala. Ka mahatonga anay tsy maheno intsony ny feonao, ka mahatonga anay tsy mitahiry na ny zavatra omenao anay. Ka diovy amin'ny rànao Jesosy ô ny fisainanay. Diovy amin'ny rànao ny fisainako. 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 Diovy amin'ny rànao ny fisainako Jesosy ô. Ny fisainako. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao ny fisainako. Haleloia. Haleloia. Amen. Amen. Hifona amin'i Jesosy ihany koa tsika. Misy zavatra nambaran'ny Tompo amintsika. Misy zavatra nambaran'ny Tompo amintsika, nampahalalany antsika, nefa izany zavatra izany hadinontsika. Na nofy io, na révélation io, na fahitana io. Nefa tsy fantatsika fa iza ny ao ambadika izany dia ilay fahavalo, ilay devoly satana. Angalariny izany rehetra rehetra izany mba hahatonga antsika tsy hahalala izay zavatra tenenin'i Jesosy amintsika. Satria amin'ny alalan'izany no iresahan'i Jesosy amintsika. Misy Jesosy miteny amin'ny alalan'ny nofy, misy Jesosy miteny amin'ny alalan'ny fahitana, amin'ny alalan'ny révélation ny tenin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra. Be dia be ny fomba fiasan'ny Tompo. Amen. Kanefa zany misy adinontsika, misy tsy raharahiantsika, misy efa voaraintsika fa tena minia tsika tsy te hankatò izay rehetra lazainy. Ka mbola hifona antsika ary afafintsika ny ran'i Jesosy. Ka izay rehetra nangalarin'ny fahavalo, Angalarin'ny fahavalo momba an'izay zavatra izay ka tsy nifantoka antsika, ka nataontsika tsinontsinona izay rehetra azontsika, na izay rehetra tsy, na izay rehetra efa nomen'ny Tompo antsika tsy notanterahantsika, na kosa ao ihany koa ny nofy omeny fa tsy voaraintsika dia angatahantsika fifonana amin'ny Tompo ary ny ran'i Jesosy ihany koa mba tena hanadio antsika ary hahatsiaro an'izany. Aleloia. Tompo malala ô. Indreto izay Tompo malala ô, mbola mifona eto anatrehanao, satria Tompo malala ô, misy ny révélation omenao anay, nofy nomenao anay, fahitana nampahafantarinao anay, nefa Jesosy ô, hadinonay, na ny tsy raharahianay, na ao ihany koa Tompo malala ô, tsy tadidinay fa ny fahavalo nangalatra an'izany, nefa Ianao nanome teny anay, nanome teny fampaherezana anay, nanome hafatra ho anay, Tompo ô, hifona anay, hifona anay raha manao tsinontsinona Anao izahay, hifona anay raha tsy mihaino Anao izahay, hifona anay eto anatrehanao Jesosy ô. Ankehitriny Tompo malala ô, raha nomenao teny izahay, nofy, fahitana, révélation,. Ka tsy tadidinay izany. Ifonanay ary mangataka ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay mahery. Afafy, afafy amin'ny fisainanay ao, amin'ny fieritreretanay ao. Ka izay rehetra efa nomenao anay, nampahafantarinao anay, ho raiki-tapisaka ao anatinay ka tsy hisy hangalatra an'izany. Ka ny ranao Jesosy malala, ny ranao manadio ny fisainanay tanteraka. Ka ny fisainanay tsy ho be adino izay. Ka amin'io fisainanay io Tompo, hisaintsainanao mandrakariva. Kao diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao. Ny ranao ilay tsisy tsiny, ny ranao ilay masina. Niniana Jesosy ny zavatra izay efa nomenao anay, nomaninao anay Jesosy malala. Dia tsisy afaka handrombaka an'izany, tsisy afaka haka an'izany. Aleloia. Misaotra Tompo, misaotra Jesosy. Amen. Amen. Dia mbola hangataka ny ran'i Jesosy tsika hanadio hikoriana any anatintsika any. Afafintsika amin'ny tenantsika manontolo, manomboka any amin'ny lohantsika ka hatrany amin'ny faladiantsika. Aleloia. Eny Jesosy malala, Tompo mahery, Tompo be fitiavana. Jesosy ô, tsapanay tokoa izany halehibiazan'ny ranao nalatsaka ao tao Kalvary izany. Izany ranao izany Jesosy ô, omeo anay, anadiovanay ny tenanay, anadiovanay ny momba anay rehetra. Ka ny ranao manadio anay, manomboka amin'ny fisainanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ny ran'i Jesosy manadio ahy. Ny ranao Jesosy ô, manadio ny fisainako, ny fieritreretako, ny fijeriko. Ny ranao Jesosy ô, manasa ahy, manadio ahy. Ny ranao soa, ny ranao ilay masina, ranao ilay mahery, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Oscarararara. Ny ranao Jesosy manasa anay, manadio anay, izay rehetra hadinonay, izay rehetra tsy fantatray, ampatsiahivo anay mandrakariva Jesosy ô. Aoka ny ranao, ny ranao mahery, ny ranao ilay mahery hanasa anay Jesosy ô. Hanadio ny fisaintsainanay, hanadio ny lelanay, hanadio ny masonay, ny sofinay, ny ran'i Jesosy afafy. Ny ranao Jesosy afafy, ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay tsisy tsiny, afafy ny ranao, afafy ny ranao ho anay Jesosy, hanadio anay any anatin'ny fonay ihany, ny alehan'ny tongotray Jesosy, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, haleloia. Satria ny ranao dia misy fahefana, ny ranao ihany koa Jesosy hanadio ny fitafianay, hanala ny anaranay any am-bokin'ny fiainan-tsita. N'iza n'iza miampanga anay, ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay mahery, manasa anay, melombelona anay indray, ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay mahery, hanadio anay, hanadio ny tenanay, hanadio ny fisainanay, hanadio ny fieritreretanay, hanadio ny tenanay manontolo. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen. Amen, amen. Dia amin'izao fotoana izao tsika andeha tsika andeha tsika hangataka ny Fanahy Masina. Ho angatahantsika ny Fanahy Masina hitarika antsika eto. Ho angatahantsika ny Fanahy Masina hameno antsika eto. Tena hoe aza avela raha tsy mameno anao ny Fanahy Masina. Aza avela raha tsy tonga eto ny Fanahy Masina hiteny aminao indray. Aleloia. Fanahy Masina hampahalala anao indray ny sitrapony. Satria isan'andro isan'andro tsika mino zava-baovao, isan'andro isan'andro tsika ampahalalany zavatra vaovao foana. Amen. Izay mahafanahy ny fahamarinana azy. Ka ho antsointsika ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Hameno antsika, hameno ny vatantsika, hameno ny toerana misy antsika. Haleloia, sandrato ny feonao. Fanahy Masina ô, midina Ianao, Fanahy Masina ô, mila Anao izay, ilay Fanahy maherin'Andriamanitra, ilay Fanahy maherin'Andriamanitra, avia mamenoa anay, avia mamenoa anay Fanahy Masina ô, fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy ny fanatrehanao. Tsapanay fa efa eto Ianao. Tsapanay fa efa manatrika eto Ianao. Eto Ianao Fanahy Masina fa hoy Ianao, na aiza na aiza miangonan'ny roa na telo amin'ny anarako dia eo afovoany Aho. Koa avia Fanahy Masina, avia fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay, aza avelanao hangahiahy izay, aza avelanao ho matimaty izay, fa fenoy manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, ny lohanay, fenoy ny herinao, ny afonao, ny hosotrao, ny diloilonao, Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, fenoy izay, any anatin'ny fonay any, fenoy Jesosy ô, Aleloia. Fenoy izay Jesosy ô. Fenoy izay Jesosy ô. Mba ho feno soloka mandrakariva izay. Ho feno soloka izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay Fanahy Masina ô. Fantatray fa efa eto Ianao. Fantatray fa efa eto Ianao. Afatohany aminao izay ny fisainanay, ny vatanay, ny fonay. Fanahy Masina ô manatreha Anao, Fanahy Masina ô midina eto Ianao, Ilay Fanahy mpanazava, Ilay Fanahy mpanalalana, Ilay Fanahin'ny fahalalana, fahendrena, fahazavan-tsaina, Ilay Fanahy maherin'Andriamanitra, Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra, izay eo anoloan'ny seza fiandrianany masina, mamenoa anay Ianao, mamenoa anay Ianao, fenoy izay Fanahy Masina ô, ny afonao hameno anay, ny herinao, ny menakao, ny diloilonao, hosoro izay. Hosoro izay Fanahy Masinao. Raha izay izay voafidinao, raha izay izay notendrenao, noirahinao, hosoro izay Jesosy ô. Amio hosotry ny diloilonao, hosoro izay Fanahy Masinao. Hosoro izay Fanahy Masinao, hosoro ny hosotrao, hosoro izay Fanahy Masinao. Hosoro izay. Hosoro ny hosotranao, dia ilay hosotranao mahery. Fanahy Masinao avia, Fanahy Masinao mangetaheta anao izay. Maina anao izay, maina izay raha tsy eo ianao, maina izay raha tsy eo ianao. Avia mamenoa anay, avia mitariha anay, fenoy izay any amin'ny toerana rehetra misy anay. Fanahy Masinao, ny afonao no manatrika an'izao toerana izao, ny afonao, ny afonao, ka izay rehetra tsy avy aminao amin'izao trano izao. Aoka ny afon'ny Fanahinao Masina handoro an'izany, handrava an'izany. Midina Fanahy Masina ô, midina eto Ianao, midina eto Ianao, midina eto Ianao, ny herin'ny afonao, ny herin'ny fanatrehanao, satria rehefa eto Ianao, Jesosy malala ô, miova ny zavatra rehetra, rehefa eto Ianao, miova ny atmosfera rehetra. Fanahy Masina ô, avia. Fenoy izay, fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masina. Omeo fahendrena izay, fahendrena avy any aminao, fahendrena avy any ambony. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô, masina, masina Ianao. Riaboshararararara. Alléluia. Mamenoa anay Fanahy Masina ô. Mamenoa anay Fanahy Masina ô. Mamenoa anay Fanahy Masina ô, mamenoa anay Fanahy Masina ô, ka izay rehetra matimaty any anatinay, fenoy indray, fenoy indray izay, aoka hiredareda aty anatinay ny fitiavana Anao, Fanahy Masina ô, avia, aoka izay hampiantrano Anao, aoka izay hiantso Anao, Fanahy Masina ô, mba ho velombelona indray ny fanahinay, ho velombelona indray ny fanahinay, Fanahy Masina ô, midina, Fanahy Masina ô, midina, Fanahy Masina ô, manatreha, manatreha fa fotoana iarahanay aminao izao Fanahy Masina ô, fotoana iarahanay aminao izao, koa avia fenoy izay, fenoy ny banga rehetra, fenoy ny banga rehetra Fanahy Masina ô. Oh, haleloia. Maina anao izay Dada ô, maina anao izay Fanahy Masina ô, mahatsiaro maina izay, mahatsiaro mitsakitsana. Hitsakitsana ny tenanay raha tsy eo Ianao ilay Fanahy Masina izay mamelombelona anay. Velombelomy indray izay, velombelomy izay Fanahy Masina, velombelomy izay. Aleloia. Mbola hangataka ny Fanahy Masina ihany tsika. Hangataka antsika mba ho tsofin'ny Fanahy Masina, mba hahazo rivo vaovao, hery vaovao avy aminy. Dia souffle de Saint Esprit. Angatahantsika izany. Aleloia. Mba hitsoka antsika Jesosy. Hitsoka antsika ahazoantsika hery vaovao indray. Ho entintsika miatrika ny herinandro vaovao. Ho entintsika miatrika ny tontolo andro iainantsika rehetra. Rahampitso izao tsika hiatrika ny herinandro vaovao. Izany rehetra izany raha tsy eo ny fanatrehan'ny Tompo. Raha tsy manana firaisana amin'i Jesosy tsika, dia maro ny zavatra mety hoe hadesi antsika tonga antsika ho kivy, ho ketraka. Kanefa rehefa eo ny fanatrehan'ny Fanahy Masina miaraka amintsika Izy, dia feno fifaliana foana tsika, feno fiadanana tsika. Niniana mitranga dia feno fifaliana izao sy ianao. Koa ankehitriny, Angataho amin'i Jesosy ho tsofina ianao. Angataho amin'i Jesosy tena hoe ho tsofina ianao, hahazo rivotra vaovao, hery vaovao, fifaliana, fiadanana, fahazotoana. Izany rehetra rehetra izany dia fiasan'ny Fanahy Masina. Ka andao tsika hangataka, hangataka antsika amin'ny Fanahy Masina. Fanahy Masina ô, indreto izahay mbola mangataka Anao mba ho tsofinao izay. Tsofy indray izay Fanahy Masinao. Tsofy rivo vaovao, hery vaovao. Tsofy rivo vaovao izay Fanahy Masinao. Tsofy izay Jesosy ô. Tsofy, tsofy izay Fanahy Masinao. Tsofy rivo vaovao. Sarararara. Tsofy rivo vaovao izay. Amin'io lohanay io tsofy. Tsofy Jesosy ô. Tsofy ny fonay, ny fisainanay, ny fieritreretanay, ny fanahinay. Tsofy rivo vaovao izay Tompo mandalo. Ka raha hiatrika ny tontolo. Ny tontolo andronay, ny herinandro vaovao izay atrehinay, ho feno fifaliana, ho feno fiadanana. Fanahy Masina ô, fenoy izay, fenoy izay, tsofy izay, tsofy izay Fanahy Masina ô, tsofy izay ho feno, ho feno ny fanatrehanao mandrakariva, ho feno fanatrehanao mandrakariva. Ka n'inon'inona zavatra henonay, n'inon'inona zavatra mitranga hitanay, dia tsy hahakivy anay izany, satria Ianao miaraka aminay, satria Ianao mameno anay. Fanahy Masina ô, fenoy izay, fenoy fifaliana, ka ny alahelo hiova fifaliana, ny hakiviana hiova fahatanjahana, faherezana. Fanahy Masina ô, fenoy izay, fenoy izay, mamenoa anay, mamenoa anay, tsofy izahay, tsofy indray izay, rivo vaovao, rivo sir, rivo vaovao surnaturel, rivo vaovao surnaturel, amenoa anay Fanahy Masina ô. Oh, haleloia. Tsofo izay Fanahy Masina, tsofo izay Fanahy Masina, tsofo izay azo hery, tsofo izay azo hery, hery vaovao avy aminao. Oh, haleloia. Fenoy izay, fenoy izay, mba tsy ho maimaina ny any anatinay ihany. Satria rehefa eo ianao, hery ny azonay Fanahy Masina, hery avy aminao, hery mampahery anay, ny herin'ny faherezana, ny herin'ny fahendrena, ny herin'ny fahalalana, ny hery, ny fahatanjahana, ny hery avy aminao. Koa avia mameno, mameno Fanahy Masina. Tsofo izahay, tsofo izay karababababa. Tsofo izay Fanahy Masina, tsofo izay Fanahy Masina. Oh, haleloia, tsofo izay Fanahy Masina. Tsio tsikaroko ta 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 ta. Ta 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 ta. Tsofo indray izay Fanahy Masina. Tsofo izay azo hery vaovao. Tsofo izay azo hery vaovao avy aminao Jesosy. Kariabos. Baba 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 baba. Sarararara. Mama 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 mama. Oh rabo sararararara. Tsofo izay Fanahy Masina. Tsofo izay. Alléluia. Alléluia. Amen. Mbola hangataka ny Fanahy Masina ihany tsika. Fanahy Masina hidina amintsika. Fanahy Masina tena hoe ho henontsika, hiditra any anatintsika Izy, hameno antsika Izy, hameno ny fontsika. Mba io fontsika ho tia tenin'Andriamanitra. Io fontsika io. Tena hoe ho mpankatò ny tenin'Andriamanitra. Izany ny fiasan'ny Fanahy Masina rehefa tonga. Rehefa tonga ny Fanahy Masina, babon'i Jesosy tsika. Rehefa eo ny Fanahy Masina, babon'ny tenintsika. Ka ny teny, ny tenin'Andriamanitra izay henontsika, dia ho mpankatò tsika. Haleloia. Andao tsika amin'izao fotoana izao, mbola hangataka amin'ny Fanahy Masina ho fenoin'ny teny. Izaho sy ianao, satria ny teny dia Andriamanitra. Ho fenoin'ny teny ny fisainako, ny fisainanao, ny fieritreretanao, ny lelanao, ny fonao. Ho fenoin'i Jesosy teny. Ka na mamindra antsika na mandeha antsika dia ny tenin'Andriamanitra manoloana antsika eo anoloantsika ka mahatonga antsika tsy hanota, mahatonga antsika hatahotra Azy. Amin'izay rehetra raisintsika, amin'izay rehetra fisaintsainantsika, dia eo ny tenin'Andriamanitra foana manoloana antsika. Ka raha vao misy zavatra ataontsika dia miteny ilay tenin'Andriamanitra, eh tsy azonao atao izao. Aoka antsika ho vehivavy, ho lehilahy mahery. Aoka antsika ho vehivavy ho tia tenin'Andriamanitra, ho lehilahy tia tenin'Andriamanitra. Aleloia. Izany tsy vitantsika raha tsy eo ny Fanahy Masina. Koa angataho, angataho ny Fanahy Masina izany. Haleloia. Fanahy Masina ô. Fanahy mahery Ianao. Fanahy mampahalala Ianao, mampahafantatra anay Ianao. Fanahy Masina ô, henoy ny teninao izay. Fanahy Masina ô, ataovy vehivavy sy lehilahy tia ny teninao izay. Fanahy Masina ô, ataovy ho mpankatò ny teninao izay. Fanahy Masina ô, fenoy ny teninao aho any amin'ny foko, any amin'ny fisainako, fieritreretako, ny alehako, ny alehako rehetra, ny alehan'ny tongotro rehetra, izay rehetra raisin'ny tanako. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, fenoy ny teninao izay. Fenoy ny teninao, ny teninao sahalan'ny rano miditra any anatinay, io fiainanay, ho fiainanay ny teninao Fanahy Masina ô. Oh, haleloia. Fenoy ny teninao izay Fanahy Masina. Fenoy ny teninao ny fonay, ny fisainanay, ny fieritreretanay. Fenoy ny teninao Jesosy ô. Fenoy ny teninao izay. Fenoy ny teninao izay. Fenoy teny izay Fanahy Masina ô. Ka ny teny rehetra izay manoloana anay, tsy ho mpanohitra izay, tsy ho mpankahala izay, fa tena ho mpankatò. Haleloia. Tsy ho tahaka an'i Saoly izay, izay Saoly nandà ny teninao, nandà ny hafatrao, tsy nankatò anao. Tompo ô, aoka izay ho mpankatò, aoka izay ho mpankatò. Fanahy Masina ô, fenoy izay, fenoy izahay mba ho mpankatò ny teny, mba ho mpankatò ny teny fa tsy ho mpihaino fotsiny ihany. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Fanahy Masina ô, misaotra ny fanatrehanao, misaotra ny fitarihanao, misaotra ny fanatrehanao, misaotra ny fahafenoanao. Ô Fanahy Masina ô, ô rababababababa Misaotra Jesosy, misaotra Fanahy Masina, misaotra fa eto Ianao. Haleloia, haleloia, amen, amen. Dia hivavaka antsika ho an'ny révélation izay omen'ny Tompo antsika androany indray, ny teny izay omeny antsika mba tena hiditra any anatin'ny fontsika araka ny nangatahantsika tamin'ny Fanahy Masina teo, ho teny velona. Tsisy angalarin'ny devoly ny teny izay rehetra voaraintsika. Ny hafatra izay tian'ny Tompo ambara indray amin'ity andro androany ity. Amen. Fanahy Masina, Jesosy malala. Mangataka Jesosy malala mba tena hiteny aminay indray ianao, hampahalala anay indray ianao Jesosy izay rehetra tsy fantatray ka hisokatra ny masom-pananay, hahitsanao indray izay rehetra kirakiranao amin'ny masonay ka hihaino ny teninao izay ka ho mpankatò, hihaino ny teninao izay Jesosy ô ka ho mpankatò fa tsy ho mpihaino fotsiny ihany. Tompo ô, mitenena indray ianao, mitenena fa ianao ilay Tompon'ny teny, Ianao ilay Tompon'ny teny Fanahy Masina, Ianao ilay Tompon'ny teny Jesosy malala, sokafo ny fonay, sokafo ny fisainanay. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo, Alléluia, Amen, Amen. Dia hanaraka hira anankiray tsika dia avy eo tsika miditra amin'ny teny izay ambaran'ny Tompo amintsika. Alléluia. Mpitsara mahery Ianao. Miadana ny tany, miankina aminao. Izao ny herinao, fa aminao ny hery. Sy manana ny tianao atao. Ia ny tany sy izao rehetra izao. Haleloia. Amen, amen. Andeha hivavaka antsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Eny Andriamanitra Rainay io. Misaotra anao indrindra fa efa eto ianao. Efa eto ianao manatrika anay Tompo. Izany tokoa ny lazanao sy ny herinao. Renay hatraiza hatraiza ny lazanao. Ary tsisy mahatohitra anao. Tsisy mahasakana anao rehefa anao no miasa. Koa ankehitriny Jesosy malala. Mitenena eto ianao. Apetraho eto amin'ny molotro. Apetraho eto amin'ny molotro ny teninao. Aoka ianao no hiteny Jesosy ô. Fa zaho dia fitaovana. Esory ny maha zaho an'izao. Esory ny maha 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 mpanomponao, maha maha olona manofo ahy Jesosy ô. Fa aoka ho mpiasanao aho. Aoka zaho tena hoe ny Fanahinao Masina no hiteny eto. Ny Fanahinao Masina no hiasa eto. Ka hampiteny ny molotro. Mitenena Jesosy. Mitenena Tompo ô. Fa esory ny maha nofo ahy, esory ny maha anarako, maha zaho ahy Jesosy ô. Fa Ianao no hiteny hidina eto. Misaotra Jesosy ô. Amen, amen, amen. Amen. Ao amin'ny Jaona, Jaona no tenin'Andriamanitra ho antsika. Jaona toko faha-11. Ia, Jaona toko faha-11 andininy faha andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-27. Fa alohan'ny hitondrako hamakiako azy. Alohan'ny hamakiako azy zany an, dia zaraiko amintsika le révélation izay efa nozaraiko ihany koa tao amin'ny youtube hoe ny fiavian'i Jesosy. Nozaraiko tao zay hoe nofy. Ny nofy izay nambaran'ny Tompo amin'ny fiaviany. Amen. Jesosy izany isan'andro isan'andro izy dia mampiomana antsika foana. Mampahafantatra antsika izy fa ho avy. Na dia hoe miandry miandry tsika miandry an. Na dia hoe amintsika olombelona dia izy tsika ela. Satria amin'ny Tompo izany ny fotoana, ny fotoana ao amin'i Jesosy izany mety hoe indray andro amintsika hoy izy ary fotoana. Hay, 1000 taona amintsika izany indray andro eo anatrehan'ny Tompo azafady. Milaza an'izay izy ao amin'i Petera. Ao amin'i Petera izy milaza an'izay. Hoe indray andro amin'Andriamanitra dia hoe 1000 taona amintsika. Aleloia. Kanefa kosa antsika tsy mijery an'izay. Na dia hoe ho ela, na dia ho haingana, tsy fantatsika. Satria tsika tsy nomena daty hoe amin'izao. Fa raha nahalala ny daty tsika dia samy niomana daholo ny rehetrarehetra, tena efa hoe ni-préparer daholo. Fa amin'i Jesosy anefa tsy izay. Fa ny fanoharana no nomeny tao amin'ny Matio toko 24. Io fanoharana io zany no arahintsika, no jerentsika hoe tena hoe efa akaiky tokoa izy amin'ny zavatra mitranga, amin'ny zavatra hitantsika etsy sy eroa. Amen. Dia ny amin'izay hoe fampakarana izay zany ny fampiomanana antsika fiangonana, satria tsika fiangonana no ampakarina, itsika no ampakarin'ilay mpampakatra dia Jesosy. Ka raha tsika tsy miomana, raha tsika tsy vonona dia iza ary no hiakatra, iza ary no ho voavonjy? Aleloia. Raha nandeha ny zanak'Israely niala avy any Egypta dia nandeha firy izy ireo? Maro, tsy voatanisa, teny an-dalana, nankany an'efitra, fa tany an'efitra izy ireo, eo no nahatonga ilay fitsapana maro isan-karazany, fizahan-toetra, fanamboarana, mandalo an'izany tsika. Alohan'ny hidirany tany amin'ny tany Kanana. Tsy afaka niditra tany daholo fa maro ny nihintsana teny an-dalana, maro ny nitsakitsana. Dia ilay taranaka taty afara no niditra amin'ny tany Kanana, dia Josoa sy Kaleba, roa ihany, roa lahy no tafiditra. Aleloia. Fa ny ankamaroan'izay teny an-dalana nihintsana. Ao nanohitra an'i Mosesy, ao ny tsy nankatò, ao nanome tsiny an'Andriamanitra, ao tratry ny areti-mandringana. Anatin'izany tsika io. Zavatra taloha ihany no miverina io. Amen. Nisy ny aretina andringana, nisy tratry ny horohorontany. Iza ny le tratry ny horohorontany iny? Dia nivoha ho azy le varavaran'ny fiainana. Aleloia, azafady fa tapaka ny jiro. Dia izay zany hoe maty velona tany, tsy tadidiko anaran'izy iny an, maty latsaka any anatin'ny fiaina- any anatin'ny lavaka, ao ihany koa ny nanao nandeha tao an-tranon'ny nitondra afo tsy izy, nitondra afo tsy izy teo amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Izany hoe firy taona tany an'efitra ny zanak'Israely? Tany an'efitra ny zanak'Israely mandritra ny firy taona? Dia tao anatin'izay maro ny zavatra nisy, nanomboka nanao nitarika izany Mosesy an, dia nanomboka ao nisy ny fotoana hoe fiarahana mivavaka sy ny sisa, manao fotoana fanatitra ho an'Andriamanitra. Dia nandeha tena aman-taony aman-taony fa aman-taony aman-taony fa niditra an'efitra. Efitra tany an'efitra ny zanak'Israely, any tsy nisy jiro, tsy nisy n'inon'inona, any tsy nisy na ny sakafo fa Andriamanitra no nandatsaka ny mana, surnaturel. Aleloia. Dia teny an-dalana iny dia tahaka an'izay ihany koa izany ny fiainantsika amin'izao. Fiainantsika amin'izao mandra-pahatonga antsika any amin'ny fiainana mandrakizay. Dia mandritra an'izay nefa maro ny zavatra nitranga teny amin'ny zanak'Israely. Nisy roa lahy nitondra afo tsy izy tao am-piangonana, tao amin'ny fitoerana masina any amin'ny alitara. Eo no eo Andriamanitra namono an'izy ireo. Maty satria nitondra afo tsy izy, afo tsy izy izany fanatitra tsy izy. Aleloia. Tamin'izay moa mbola andron'ny lalàna fa amin'izao androntsika izao, andron'ny fahasoavana dia sahalan'ny hoe manao ihany tsika ny asan'Andriamanitra nefa tsy ao anatin'ny fahamarinana dia tena hoe mahatonga fahatezerana lehibe eo anatrehan'Andriamanitra izay. Izay mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra tena hoe mihatra amin'ny izao tontolo izao satria raha jerena ny alitara dia maloto. Maloto satria raha ny alitara tamin'izany fotoana izany raha mijery tsika, mijery tsika tena hoe tena eo no eo Andriamanitra mamono. Satria tsy tiany hoe hisy loto, hoe olona handeha hanao ny asany ao, hanao ny fanatitra ka hoe maloto tonga dia fahafatesana, amen. Fa antsika satria andron'ny fahasoavana, satria teo amin'ny hazo fijaliana izay, ka tsy midika izay hilalao fahotana ny itsika kristiana. Hoe andron'ny fahasoavana dia hanao izay tiantsika atao. Tsia, tsy izay ilay hoe andron'ny fahasoavana, fa izay ilay hoe plan'ny fahavalo satana hanajamba ny masontsika, dia hoe izay tiantsika atao. Fa jereo anie ny alitara maloto, mbola mitohy ihany ilay tenin'Andriamanitra omaly, averin'ny Tompo foana, averin'i Jesosy foana satria tiantsika hihamasina, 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 handeha amin'ny fahamarinana, hahalala ny marina. Aleloia. Ka tao anatin'izay, hitantsika raha mijery tsika ny alitara amin'izao maloto, misy ny maka sary eny ambony alitara, misy ny vao vao tandroany zao nahita zay izy, fa izy tamin'ny andro tsy fahalalana moa fa efa nanolo-tena ho an'i Jesosy izy, isaorana ny Tompo, fa tamin'ny andron'ny tsy fahalalana raha nisy sary natorony anahy, Eny amin'ny pilipitra, eny amin'ny alitara izy maka sary dia akanjo anaovany amin'io mini zipo hatraty. Hita le, hitantsika le fahatezeran'Andriamanitra hihatra amin'ny fiangonana amin'izao vaninandro farany izao. Amen. Raha ohatra ka tsika tsy mibebaka nefa efa henontsika etsy sy eroa ny fibebahana any amin'ny internet, any amin'ny olona mitory mitory an-dalambe, misy ny efa mitory an-dalambe, misy mitory amin'ny internet, misy mitory isan-trano. Ary antsika minia zany hoe tsy mihaino satria tsika fiangonana ny voalohany iharan'ny fahatezeran'Andriamanitra, itsika no iharan'ny fahatezerany voalohany satria tsika efa mahalala. Aleloia. Dia tena jereko tena hoe miboridana, tena hoe miboridana eny amin'ny alitara maka sary, amen. Dia mpanompon'Andriamanitra koa zany maka miara-maka sary, amen. Inona no maha mpanompon'Andriamanitra? Izay tena hoe mahatezitra an'Andriamanitra tamin'ilay izy anaran'ilay tsy tadidiko anaran'ny zanak'i Elia angamba sa zanak'iza e, nahatonga ny fahatezeran'ny Tompo tonga dia ny eo maty. Aleloia. Satria masina Andriamanitra, masina, masina. Na amin'izao ary ny tsy tokony ho hitsahana io alitara io ataonao fanajana, fanomezana voninahitra masina io. Amen. Masina io toerana io. Nahoana ny zanak'Israely nanokana tabernakely, nanokana toerana manokana ho an'Andriamanitra? Satria fahamasinana. Aleloia. Tsy midina amin'ny toerana hoe toerana feno loto Andriamanitra. Aleloia. Dia hitantsika teny an-dalana teny an-dalana fa be dia be no maty, be dia be no maty ary ny taranaka mandimby taty aoriana, aleloia, no niditra tany amin'ny tany Kanana. Dia tahaka an'izay koa isika. Raha ny ireo mpitarika teo alohantsika, ny mpitondra tsy manenjika akory fa fanazavana, le mpitarika teo aloha, ny mpanompon'Andriamanitra teo aloha raha tsy nahafantatra an'izay, mety hoe mbola jamba masom-panahy na hoe nahalala ihany fa tsy nihaino mandeha amin'ny fampianarana tsy izy ohatra, ohatra raisiko. Ka natahotra olona, zay nahazo an'i Saoly ange e, natahotra olona izy, nasain'Andriamanitra hamono ny Amalekita izy, izy rehetra rehetra, Andriamanitra rehefa miteny tsy tapany, rehefa miteny izy tsy azo atao dia tsy azo atao, fa itsika no manamboamboatra, itsika no manarinarina azo atao an'izao ty ka, non ty amboamboarina fa tsy mety ny tenenin'Andriamanitra. Fa Andriamanitra rehefa miteny dia précise, tonga dia miteny izy hoe tsy azonao atao, hoe vonoy ny rehetra rehetra hatramin'ny mpanjaka tsisy asiana miangana. Inona no nataon'i Saoly? Mbola navelan'ilay mpanjaka gaga, mbola nentiny ny aondry tsaratsara, izay ilay fijerin'olombelona. Satria mijery an'ilay ondry osy atao ahoana hamono an'ity nefa tsaratsara azo atao laoka, tsaratsara atao fanatitra ho an'Andriamanitra. Andriamanitra niteny hoe foano rehetra rehetra vonoy. Izay. Izay tsy fankatoavana izay ka nahatonga an'Andriamanitra niala tao amin'i Saoly. Amen. Ka ny fankatoavana misy puissance hery lehibe ao anatin'izay fankatoavantsika an'io tenin'Andriamanitra io. Ka ny fiavian'i Jesosy, ny fiverenan'i Jesosy dia Raha virjina hendry ianao, raha virjina hendry ianao dia miomana. Ny fiomanana tsy vitan'ny mankany am-piangonana, miverimberina foana le teny. Tsy midika hoe za tsy tapaka ny mankany am-piangonana, tsy izay. Fa fiainana isan'andro isan'andro, ilaina mankany am-piangonana, ilaina, tsy manome tsiny an'izay mankany am-piangonana, tsy manohitra an'izany. Amen. Fa alohany hoe anao hoe za anie hiakatra, hiakatra ianao raha tonga Jesosy. Ohatran'izay zany fanantenantsika rehetrarehetra. Fa ao anatin'izay tsika mandini-tena. Inona mbola tsy mety? Inona no mila renina? Inona mila tena hoe amboariko? Zaho teo aloha dia mihazakazaka fotsiny mihazakazaka. Fa zay moa zany hoe mahatsara ny Tompo zany, manokatra ny masom-panahintsika tsikelikely. Raha tena tia Azy tsika, raha tena mikatsaka Azy amin'ny fo, dia tena ampahafantariny, ampahalalany ny marina. Fa raha mandeha fotsiny tsika amin'ny fireharehana, mandeha fotsiny tsika fa te ho hita, tsy miasa Jesosy amin'izay fotoana izay. Amen. Ka ao amin'ny amin'izay hoe fiverenan'i Jesosy izay dia mitaky ny fiangonana Jesosy, mitaky ny fiangonana Jesosy handeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, mitaky ny fiangonana Jesosy tena hoe hanana fanetren-tena tanteraka eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'i Jesosy. Satria Andriamanitra io lehibe masina. Andriamanitra io mpanao, mpamorona ny lanitra sy ny tany. Mba eritreretintsika izany Andriamanitra mamorona ny lanitra sy ny tany izany. Eh, raha tsika fotsiny mieritreritra hoe ahoana maha Andriamanitra ny Andriamanitra, nefa tsy asiantsika hajany, tsy asiantsika hajany fa entintsika amin'ny fahalalantsika. Izay ilay hoe tsika tsy mandeha amin'ny fahalalantsika, tsy mandeha amin'ny fahaizantsika. Tsy tsika mihitsy no mandeha aloha, tsy tsika mihitsy. Fa Jesosy no alefantsika aloha, Jesosy no angataha. Misy zavatra ataontsika tsy maintsy manontany an'i Jesosy tsika, misy toerana alehantsika tsy maintsy manontany an'i Jesosy tsika. Misy fiarahana, misy fety tsy maintsy manontany an'i Jesosy tsika, azoko aleha ve mankany? Jesosy, azoko atao ve mandeha mankany? Nisy mpaminaniny anankiray ao amin'ny Salamo faha, Samoela fahafiry izy tsy tadidiko, sa mpanjaka, le mpaminany mpanjaka 13, mpanjaka voalohany 13, le mpaminany nirahan'Andriamanitra hiteny an'i Jeroboama, satria Jeroboama nanao sary vongana tao am-piangonana. Hatramin'izay io zavatra io ka hatramin'izao. Le manompo sary vongana. Ao ihany koa ny manompo pasitera. Tsika nefa tsy atao hanaraka olona fa atao hanaraka an'i Jesosy, anaran'i Jesosy no entintsika. Ny tokony hoe fantatsika zany ohatra hoe raha vao tsika zany le fiangonana ianarahantsika na le raisintsika an-tsaina mianatra tsika zao zany ohatra hoe mi-étudier tsika. Eh, ohatra zao anarana, ohatra anarako zany mitondra anarana Mibebava ho avy Jesosy aho. De io anarako io no entiko am'le groupe ohatra. De le automatique zany le olona manaraka ahy an, eh, fa tsy manaraka an'i Jesosy. Eh, eny e presque fa ilaina le mpitarika, ilaina, za tsy mandany le mpitarika. Satria misy zaza ara-panahy eo vao miditra. Dia tsy maintsy tezaina ara-panahy io. Fa rehefa ianao manomboka mihamatotra ara-panahy dia mila miankina amin'i Jesosy amin'izay ianao. Aleloia. Miankina amin'i Jesosy ianao, amen. Za tsy mandà an'le fiangonana sy ny sisa fa ny tena takian'i Jesosy zany tena hoe tsika andeha amin'ny fahatahorana azy, tsika andeha amin'ny fahamasinana sy fahamarinana. Aleloia. Amen. Dia izay zany hoe ao anatin'izay zany tsika, ny hoe fiverenan'i Jesosy no fiambenantsika. Dia andro aman'alina tsika manontany an'ny Tompo hoe eh, mety amiko ve zao Jesosy? Mety amiko ve ny toerana alehako? Misy invitation-n'olona manasa azoko atao ve mankany? Satria izao manko no tsy fantatsika. Ny tsy fantatsika hoe ny marina manko tsy maintsy lazaina. Ohatra hoe mandeha any amin'ilay fety ianao, raisiko ohatra izany, mandeha amin'io fety io ianao, ny olona ao nefa tsy fantatrao, efa miharoharo, mety ao ny mpijangajanga. Tsy mandà le olona, tsy hoe tsy tia an'izay olona mpijanga, tian'i Jesosy daholo ny olona rehetra. Fa ianao efa mahalala, ianao efa mahafantatra. Rehefa ianao handeha amin'ny fahamasinana tanteraka dia tsy maintsy manontany ny Tompo amin'izay rehetra alehanao, amin'izay rehetra ataonao. Azoko jerena ve ity vidéo ity? Azoko antsoina ve i Anna? Afaka miresaka amin'ity ve aho Jesosy? Afaka, inona ny teny ho teneniko Jesosy? Amen. Tsy afaka tonga dia mandeha foana tsika fa raha vao tsika foana mandeha dia lasa aloha tsika fa Jesosy aoriana. Aleloia. Na hatramin'ny kely indrindra io, mila manontany an'i Jesosy foana tsika. Ka raha ohatra mandeha amin'ny universaire io ianao, tsy fantatrao ny olona ao, mety olona ohatra mijangajanga io olona io, mety misotro toaka io olona io. Amen. Dia iny esprit-n'le olona io, zay hoe tsika mandeha araka ny fanahy fa tsy ara-nofo. Le fanahy, le fanahy ratsy ao amin'io olona io, io mi-envoûter anao, mi-étouffer anao, tsy hitantsika maso satria tsika tsy, raha sokafan'i Jesosy anie masontsika dia mahita daholo tsika. Mahita tsika, mahafantatra hoe hay ve zao? Fa matoa masom-panahintsika mbola tsy misokatra zany de hoy tsika hoe satria namako hono de andeha za. Ohatra zao namanao any amin'izao tontolo izao ohatra izy hanao fety anniversaire de ah zaho anie mivavaka de mandeha aho satria izy manasa anah. Ka na mivavaka ianao andeha ho any ianao, moa fantatrao ny ara-panahin'ireo olona ireo, ny état spirituel an'io olona io. Andeha ho any ianao, izy misotro toaka, ny fiainany fiainana fijangajangana bordel, anao andeha any hihira alefa ao hiran'izao tontolo izao, tsy azontsika atao, tsy azontsika atao, amen. Na dia hoe fetim-piangonana ary, na dia hoe fetim-piangonana mila manontany an'i Jesosy, satria tsy ny olona rehetra mandeha, tsy izay manao mitompotompoko i Jesosy, Jesosy mihitsy no niteny an'izay, miditra ny fanjakan'ny lanitra. Tsy izay rehetra mivavaka dia hoe avy amin'i Jesosy iny dia lasa ianao. Fa mila manontany an'ny Tompo ianao, manontany fa tsy maintsy hiteny aminao Izy, tsy maintsy hambarany anao io. Aleloia. Hambarany anao hoe tsy mahazo mankany ianao zanako. Satria mety ho tonga any ianao an, tsy fantatrao ny zavatra hitranga ao. Mety ianao izao hoe hamonjy fety ny diako any, fetim-piangonana io an. Aiza amin'ny baiboly zao misy fetim-piangonana, fetim-piangonana na paka, pantekôty, ankoatran'izay aho tsy mahita. Aleloia. Fa zay zany hoe le devoly manajamba le masom-panahy de mamorona stratégie be dia be izy amin'izao vaninandro farany izao handavoana ny kristiana hatramin'ny kristiana. Zay le hoe hatramin'ny olom-boafidy aza izy voafitana. Io tsy voatery le manao miracle ihany. Tsika mieritreritra le olona manao miracle be re ihany, non. Na hatramin'ny fiangonana kely mila manontany an'i Jesosy foana ianao satria na ny fampianaranao misy izy mitory an'i Jesosy ihany, mitory an'i Jesosy izy fa tsy araka an'le fiteny totalement mitory ny fahamarinana ny fahamasinana izy. De efa esorin'i Jesosy tao ianao zay raha ohatra ka mandeha amin'ny fahamarinana ianao, Jesosy mihitsy manala anao. Raha ohatra ka tena tianao Jesosy hoe za Jesosy a, tena te hiomana aho ny fiavianao, tena te hiomana aho Jesosy amin'ny fahatongavanao, ambarao ahy ny marina, mety amiko ve miditra amin'io fiangonana io? Mety amiko ve sao de handoto anao? Amen. Fa Jesosy mihitsy tsy maintsy miteny anao izy manala anao, manambara anao izy amin'ny nofy, manambara anao izy amin'ny fahitana. Izay maha Andriamanitra fitiavana azy satria tiany ianao voavonjy. Nisy fotoana tsy haiko tantaran'iza angaha le anankiray amin'ny mpianatra nandeha niara-nisakafo tamin'le olona le olom-bola jentilisa fa tezitra iza no tezitra tamin'iny? Petera tezitra tamin'iny angamba. Hoe ahoana iarahanao misakafo amin'ireo? Tsy hoe ireo no halantsika, tsy izay fa le fiharoharoana tsy tian'i Jesosy le fiharoharoana. Aleloia. Tsika no fahazavana, zay no tenenina omaly, tsika no fahazavana, tsika no fahazavana. Ka raha tsika no fahazavana dia tokony ho hita amiko sy aminao le fahazavana. Itsika no mampahalala an'izy ireo. Tsy tsika indray no mandeha manaraka an'izy ireo, tsy zay. Au contraire indray ny ataon'ny fiangonana ange amin'izao e. Au contraire, izy indray no manaraka an'izao tontolo izao, au lieu mitondra an'izao tontolo izao amin'ny fahamarinana. Ka raha tsika raha misy manambara mijoro amin'ny marina amin'ny fahamarinana, toherina, enjehina, ho halan'olona hoy izy Jesosy noho ny amin'ny anarako, ho halan'olona nareo. Aleloia. Ka izay izany tsika. Ny alehan'io tongotrinao io, anontanio an'i Jesosy. Azoko aleha ve any Jesosy? Dia rehefa miteny Jesosy hoe tsy azonao atao na misy volamena any, na misy ino any, na fetin'ny fianakaviana, rehefa miteny Jesosy hoe tsy azonao aleha, aza mandeha. Aleloia. Aza mandeha. Na ohatra ny fianakavianao ohatra, io sakana tsy ahafahanao handeha, tsy ahafahanao hahita an'i Jesosy ihany koa. Tapaho, ianao tsy miady amin'izy ireo fa le zavatra fombafomba, fomban-drazana hitanao hoe hanimba anao, aza ekena, aza manaiky. Na dia ho arian'ny ankohonana aza ianao noho ny hoe za hoe tsy manaraka ny fomban-drazana. Tsy mora le mijoro amin'ny marina, tsy mora. Ohatra hoe mety hisy fianakaviana hoe fa inona no nahazo anao? Za hoe tsy manaraka an'io intsony, misy mila mijoro anao. Ary hita amintsika misy manao fomban-drazana ireny na kristiana mamadika ohatra, mandeha ohatra misy faty dia tsy maintsy misy aomby. Tadidiko tsara fa zaho zany tsy haiko na efa hatramin'izay i Jesosy efa nanokana anahy ohatr'izao tsy fantatro fa zaho manontany tena foana mahita ny zokiko vavy misy fomba izy satria izy manambady any ambanimbanivohitra dia rehefa tonga ny fety misy famorana de mitondra omby tsy haiko mitondra ino de mandihy anoloan'olo olo maro eo mandihy de ino zany zahay zany hoa ino maha kristiana anay za anatiko any manao an'le izy za amin'io mbola zazakely ana mbola zazakely aho amin'io kay zany le izy zany efa nofidin'i Jesosy hatramin'izay zany tsika io efa fantan'i Jesosy ny azy amen. De anatiko any za tsy miteny fa anatiko any malahelo avao, anatiko any hoe fa ahoana hoa Jesosy hein, zahay mivavaka nefa mbola manao fomban-draza, fomban-drazana, amen. Le izy zany mety hoe tsy mahalala le misy ny tsy mahalala, mety hoe tsy mahafantatra le ray aman-dreninao, mandeha satria hoe matahotra olona. Satria hoe fombanay hoe ahoana raha zanakinao fetin'ny fety atao fomban-draza any amin'ny vadin'le zokiko zany, de manaraka koa zany mamako ohatra, mamako am-panetren-tena eto, tsy hoe manenjika na hoe tsy tiako tsy ohatran'izay fa ny fanazavako an'le izy pasitera, pasitera mamako am-papako fa mandeha, mandeha izy ireo manatitra ino ma ty misy fetin'le. Teneniko teo vadin'ny zokiko koa hamora sy ny sisa de atao le zaza atao ety ambonin'ny loha ety, efa forana de misy aomby de enti-mandihy tsy tadidiko intsony fa efa ela zay fa za kelikely, de mandeha ry mamako de mitondra omby ihany koa manao, iny fandraisanao anjara amin'iny zavatra iny efa devoly mieso efa misy fifandraisanao am'le satana ao anatin'izay, amen. Zaho manontany tena foana fa ahoana zany hoa maha kristiana anay Jesosy zahay mbola mandeha manaraka an'ireto raha reto. De mamako zany hoe noho ny maha zanany anazy de manao izy, nefa zay ino ma ty fatahoranao olo fa tsy fatahoranao an'Andriamanitra, efa mandoto, efa mandoto, efa mandoto anao, manimba ny ara-panahinao, aleloia. De ohatr'izay zany le zavatra misy hoe iny anefa ohatra iny raha iny vonoina efa varavarana ho an'i satana, mamono rà ohatra izy, ny rà latsaka iny de efa varavarana ho nefa antsika tsy azo atao intsony ny manao fomban-drazana, tsy azo atao intsony mamono zavatra biby sy ny sisa miandro antsika miandro ny fahasoavana zao, amen, surtout ianao. izaho izay kristiana, aleloia, surtout efa anao nandray an'i Jesosy. Vao vetivety zao zay koa hoe misy inona ty fahafatesana de misy aomby aloha, aomby vidiana azafady, misy aomby vidiana, de izy hoe miala tsiny e. Tena miala tsiny hoa fa raha resaka ny vola, izao no tsy fantatsika na iny volantsika efa fandraisantsika anjara amin'iny volantsika alefantsika iny e, efa iny zany ianao efa nandray anjara, efa anisan'ny nanaiky ianao amin'iny vola alefanao iny, ka zay lasa mandoto ny volanao ianao, efa misy fifandraisany iny amin'ny ara-panahinao. Zaho miala tsiny fa tsy afaka, raha fombafomban-drazanareo ao, misy faty ao, misy faty, misy fao-dranomaso, manomeza. Fa ny resaka hoe andeha hividy aomby nareo ho vonoina tsy haiko ino ataonareo amle fahafatesana, zaho tsy miditra amizay. Izaho tsy eken'i Jesosy manao ny fomban-drazana. Tsy eken'i Jesosy fombafomban-drazana. Tsisy an'izao, tsisy fomban-drazana zao, tsisy raha vonoa zao nefa izy tao. Ao. Izay mila mijoro tsika amin'ny marina. Mila mijoro tsika amin'ny fahamarinana. Satria handoto ny ara-panahinao. Izay anie nahatonga an' Andriamanitra nampisaraka an'i Abrahama tamin'ny ankohonany. Satria fantan'Andriamanitra fa raha ao izy dia mety hoe tsy afaka hanao ny asan'ny Tompo. Fa noentin'Andriamanitra izy nandeha. Hoe miala ato amin'ny ankohonanao ianao. Misy ny fisarahana rehefa ao amin'i Jesosy. Misaraka anao, tsy haiko mahatonga anazy, zavatra hafa no toriko ato, zavatra hafa voateniko. Fitarihan'ny Fanahy Masina. Misy ny zavatra zany hoe isarahanao, ialanao. Misy zavatra ialanao. Ialao rehefa tsy mahasoa, efa fantatrao tsy araka ny tenin'Andriamanitra, efa fantatrao hanimba ny ara-panahinao, ialao. Tsy hoe tsy tiavinao le olona, tsy zay, tsy hoe halanao le olona, non tsy zay. Fa inviter-nao hahatonga anao haloto, inviter-nao zay miambina anao, miambina antsika amin'izao, miambina, tena hoe miambina, miambina ny ara-panahintsika. Ka na zavatra kely idiran'i satana, fetsy anie le satana, fetsy. Za taloha zao tsy nahalala an'izany, taloha zao mandeha misy fety e, misy mandoa omby an'izao e, misy omby atao ary e, misy omby, hay mila vola, de manao aho manao, kay ireny zany efa porte idiran'i satana, na le volanao fotsiny fandraisanao anjara, de farany ny tena, zao miala tsiny tena tsy afako aho, fa zaho tia anareo, zaho tsy mankahala anareo, fa le resaky handraisako anjara amin'ny fombafomban-drazanareo, zaho tsy anatiny, tsy eken'i Jesosy, tsy eken'i Jesosy kristiana manao an'izany. Mila mijoro tsika amin'ny fahamarinana. Amen. Na ho halan'olona anao, na ho atsipin'ny ankohonanao hoe Jesosy tsy manary antsika. Jesosy tsy manary ny zanany izany. Amen. Alléluia. Ka izay zany tiako hoe atongavana zany hoe tsika zany hoe vaninandro farany zao. Manontany an'i Jesosy foana tsika, manontany an'i Jesosy tsika, Jesosy ô, azoko jerena ve ty ty film ty? Jesosy ô, azoko jerena ve ty video ty? Io mpanompon'Andriamanitra mitory io, azoko atao ve? Tsy ny zavatra rehetra hoy izy Paoly no mahasoa. Azontsika atao ny zavatra rehetra fa tsy andevozin-javatra tsika. Tsy andevoziny hoe ie, tsy andevoziny zavatra hoe tsy maintsy hanaraka an'io ianao. Fa rehefa ampahalalan'ny Tompo anao, ampahafantariny anao hoe tsy azonao aleha. Nisy izao ny invité anniversaire za teo, zao aho nitany an'ny Tompo dia ho hitako eo. Efa niteny aho zaho tsy afaka mandeha fa nambaran'ny Tompo aho tsy afaka mandeha. Satria nambaran'ny Tompo anah ilay izy hoe aza miverina amin'izay efa naloanao izy. Satria izaho teo mamonjy fety, fiangonana, mamonjy fety etsy sy eroa, tsisy fanontaniana an'i Jesosy izay andehanan'ny tongotro eo fotsiny, satria hoe fetim-piangonana. Fa nanontany aho, amiko hanontany an'i Jesosy, matahotra aho, matahotra. Hoe azoko atao ve Jesosy mankany? Tsy mahazo mankany. Namaly an'ilay olona tsy azo mankany, tezitra izy. Tezitra. Zay zany raha mba ohatra hoe tsy mahalala zany ianao dia ohatrohatra zay zany le izy. Halan'olo amizay ianao. Amen. Kanefa zao mifalia zany ianao anatin'izay. Mifalia raha ianao mandeha amin'ny fahamarinana fa tsy irery zany ianao, tsy irery. Indraindray ianao mety hoe kivy, kivy hoe ahoana zany hoe Aza ahoana izany hoe manara-dia an'i Jesosy izany. Tena mitondra ilay hazo fijaliana tokoa. Amen. Misy sakafo omen'olo anao. Anontanio aloha. Anontanio aloha ilay sakafo tsy tonga dia hihinana. Efa tratran'izany daholo aho. Expérience lalovako ilay izy ka zaraiko antsika, hahasoa antsika ihany koa. Hahasoa ny ara-panahintsika. Satria noana za dia tonga dia lasa, tsisy fanontaniana. Amen. Fa mahatsapa ianao rehefa mihinana anazy avy eo tonga dia tsapanao ilay izy, loro vatanao, mavesatra sady tena hitanao hoe nampahalalan'i Jesosy anao amin'ny nofy ilay izy. Amen. Ka izay zany tsika mila manontany foana tsika zany. Dia hovakiko ilay tenin'Andriamanitra teo. Aleloia. Amin'ny anaran'i Jesosy, Jaona toko faha-11, andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-27 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nony tonga Jesosy dia hitany fa efa nilevina heferana izy. Ary Betania dia tao akaikin'i Jerosalema, tokony ho 15 stadio no elanelany. Ary maro tamin'ny Jiosy no efa tonga teo amin'i Marta sy Maria hitsapa alahelo azy noho ny amin'ny anadahiny. Ary Marta, raha nandre fa tamin'i Jesosy, dia nandeha nitsena azy, fa Maria kosa nitoetra tao an-trano. Ary hoy Marta tamin'i Jesosy, Tompoko, raha teto ianao, dia tsy maty ny anadahiko. Nefa fantatro fa na dia ankehitriny izao aza n'inon'inona no hangatahinao amin'Andriamanitra, dia homen'Andriamanitra anao. Hoy Jesosy taminy, Hitsangana ny anadahinao. Fa hoy Marta taminy, Fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganan'ny maty amin'ny andro farany. Hoy Jesosy taminy, Izaho no fananganana ny maty sy fiainana. Izay mino ahy, na dia maty aza, dia ho velona indray. Ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Hoy izy taminy, Eny Tompoko, mino aho fa ianao no Kristy, Zanak'Andriamanitra, ilay ho tonga amin'izao tontolo izao. Amen. Ny tena hoe ho hazavaintsika dia manomboka amin'ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-27. Dia lazaiko antsika ilay nofy efa nozaraiko ihany izy tamin'ny YouTube fa averiko indray mandeha izany. Satria ao moa izany ianao juste mampita ny hafatra fotsiny amin'izy fa afaka manazava tsara ianao rehefa ato. Alléluia. Nandeha amin'ny toerana anankiray nitondran'ny Tompo ahy io fianakaviana anankiray dia zavatra ao anatin'ilay nofy izany misy olona anankiroa tonga izy haka anà. Dia rehefa haka anà izy dia hoe andao izy handeha hiaraka aminay fa handeha izahay izy hanangona inona moa ty orange masaka. Manazava izany ilay Fanahy Masina ao anatin'ilay izy fa azoko ao anatin'ilay nofy. Orange masaka dia ndao izy hiaraka aminay. Dia za mbola nijanona zaho mbola misy olo andrasako. Hitantsika amin'izany izany hoe mbola tsy vonona izany aho fa mbola misy olo andrasako. Dia andao hoy zareo dia andraso arô fa zaho mbo hiomana. Dia zay vao hiomana zany aho. Aleloia. Izay zany nitondrany voalohany amin'ny zavatra hitako. Dia avy eo nitohy le nofy. Ny faharoa amin'izay an, dia tao amin'io fianakaviana io ihany zany ny zanak'io io ramatoa ao amin'io fianakaviana io zany niteny amin'ny mamany hoe hay ve hoy izy handeha ihany koa izy felana, handeha, ny handeha moa amintsika dia ho aiza ary tsika ny handeha? Ho any an-danitra, azafady, izay le hoe handeha tsika handeha ho any an-danitra, de le orange de le fanangonana, hanangona, le anjely hanangona amin'ny vazan-tany ny olom-boafidiny fa Jesosy moa manao fanoharana foana, manao fanoharana foana Jesosy, de amiko sy amin'ny amintsika koa izy miteny de indraindray Jesosy manome fanoharana, indraindray izy amin'ny nofy manome fanoharana, indraindray izy tonga de direct, aleloia, indraindray izy de anao zany ao anatin'iny hoe inona no tian'ny Fanahy Masina teny, manontany ny Fanahy Masina fa manazava aminao izy rehefa avy eo, aleloia, hazavany anao tsikelikely, hazavany anao tsikelikely. De izay zany hoe le fanangonana ao Apokalypsy toko faha-15 sa 14, 15 sa 15, 14 raha amizay. De le anjely nanangona de le voankazo masaka, ny masaka no angonina, ny masaka no afaka hanaovana hoe hohanina, hanaovana jus, amen. De tahaka an'izay koa ny olom-boafidy, ny olom-boafidy izay matotra, izay mandeha amin'ny fahatahoran'Andriamanitra no handeha, izay no handeha, izay no hangonina, aleloia, izay no hangonina anjely amin'io fiavian'i Jesosy io. Ka izay niomana dian'izao, ny fiomananao nandritra an'izay zao tsika, izay efa henontsika hatramin'izay hoe mibebaha fa ho avy Jesosy, ny fiverenan'i Jesosy efa akaiky, de tsika zany samy mijery ny ara-panahintsika samy mijery, aiza ho aiza ny ara-panahiko, aiza ho aiza ny ara-panahinao, samy manao balance ny ara-panahiny zany, inona zany zavatra mbola mila, za zany tena mbola, raha mandinika zany ianao de mbola misy zavatra be dia be amboarin'i Jesosy amintsika, misy zavatra be dia be mbola amboariny, izay le mila fiomanana, fa ny virjiny adala efa tena hoe kaota. Total zao tontolo zao, zao ro mbola tsy taitra satria mbola mbo misy ny vola, mbo afaka manao ny tiany ataony, fa rehefa eo amizay a, tonga amizay le crise totale, mosary izay milahatra ny olona makany amin'ny supermarché. Am'izany fotoana zay manomboka hisy condition na andeha andehanana, andeha any an-tsena hividy zavatra, tsy manahaka antsika libre ohatry zao. Ho tadidinareo zao message zao, izy fotoana tena hoe milahatra ny olona na milahatra andeha hividy sakafo, manomboka misy condition na ny zavatra ho vidiana any an-tsena. Zay vao taitra ny virjiny adala. Am'izay fotoana zay ny virjiny hendry ny soloka zay efa nomanintsika hatramin'izay, nivavaka atsika, nifady hanina atsika, na niambina ny tongotra atsika tsy nandeha amin'ny alehantsika, niambina ny fisainantsika tsy haloto, niambina ny masontsika, ny tanantsika, zay vao hitapatapa hitady e ameo soloka zay vao hiantso anao le virjiny adala, zay vao hiantso: "Aiza anao rahavavy, ndao mba hiara hivavaka, andao." Non, manomboka anao stop, satria ianao efa namenony ianao, tsy afaka ho zarainao intsony. Zao ne no zao no tokony ho fantatsika, le tsika mizara ohatry zao, le tsika mampalala ohatry zao, misy hery miala, misy hery miala. Vehivavy anankiray nandeha raha 12 taona, nitsapa ny lamban'i Jesosy, nisy hery miala ao, misy hery miala. De avy eo anao mandeha hizara koa anao, tsy maintsy mitady an'i Jesosy indray mandeha koa anao: "Inona koa no zaraiko, Jesosy?" Mitokana koa anao amin'i Jesosy, manontany an'i Jesosy: "Inona koa no entiko, Jesosy, ho zaraina ao amin'ny mpanomponao?" Tsy mora ny entin'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo, amen. De le virjiny adala amin'io mitsilailay, manao fety, manao zay tiany atao, tsisy fanontaniana, tsisy fiambenana. Zay le miambina, fa tsy hoe manao aleloia amen any am-piangonana de eo vao hitapatapa. Am'izay fotoana zay nefa tsika tsy hoe tsy fitiavana any zareo, fa ianao efa niomana, ianao efa nameno ny soloka anao, tsy afaka ho raté, tsy afaka ho andeha harianao koa zay zavatra zay, amen, aleloia. De ao anatin'izay nofy izay zany de hoe fiomanana, satria azoko zany le hoe mampiomana anahy Jesosy, mampiomana azy hoe andeha miomana ianao fa ho avy ny fanangonana, ho avy ny fampiakarana, ka ny masaka no andeha. Ny Jesosy tsy hampiakatra le zaza mbola ara-panahy. Ny olona hanambady ve olona zaza? Tsisy afaka hanambady zaza, fa olona efa matotra, olona efa matotra no ampakarin'i Jesosy, amen. Vady azo hoe mandeha manana fahendrena sy ny sisa. De rehefa miditra amin'ny étape faharoa, am'le nofy faharoa zany aho, am'le nofy faharoa zany, de le zanaky ny ramatoa avy izy andeha ferana, de azoko le tian'ny Fanahy Masina ho tenenina, de nanome boky anahy izy, de le boky Baiboly, de nomeny anahy moa Josoa toko 1 andininy fahavalo, andininy fahavalo, andininy 9 hoe: "Aza avela hiala eo amin'ny masonareo izy, ty tenin'Andriamanitra ty", amen. Izany hoe takian'i Jesosy amintsika zany handeha atsika, miomana atsika andeha ho an-danitra, de aoka tsy ho avelantsika hiala eo amin'io masontsika io tenin'Andriamanitra ty. Aoka zany io ho alohantsika. Nivavaka atsika teo andeha zay vao zay zany tian'ny Fanahy Masina ho tenenina, hoe nivavaka atsika teo hoe ho fenoin'i Jesosy, ho fenoin'ny Fanahy Masina tenin'Andriamanitra. Izany hoe le tenin'Andriamanitra tokony hameno antsika io anoloantsika foana, eo masontsika. Ao amin'ny ohabolana koa izy milaza an'izay: "Aza avela hiala amin'ny masonao izy ny teniko." Izany hoe le tenin'Andriamanitra eo anoloan'ny masonao. Tenin'Andriamanitra tsy voatery hoe ianao zany n'aiza n'aiza de hoe hiaraka amin'ity Baiboly ity ho sokafanao, tsy zay. Fa ity ny tenin'Andriamanitra ho tenenina zany: mandeha ianao, misy zavatra tsy azonao atao, de tenin'Andriamanitra miteny anao e tsy azonao atao io, aiza makany ianao. Efa eo anoloanao foana le tenin'Andriamanitra. Mandeha ny tongotrinao, ny tongotro izy ny fahazavana ny ina le lazainao amin'ny Salamo 119, le fahazavana eo anoloantsika. Ny tenin'Andriamanitra. Amy alehanao zany dia eo le tenin'Andriamanitra miaraka aminao eo. Anatin'ny fonao ao moa efa feno ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny fisainanao le tenin'Andriamanitra satria Jesosy ilay teny. Amen. Ka aoka tsy hiala amintsika. Tsy hiala amintsika eo le tenin'Andriamanitra eo foana tsika. Manana fotoana libre tsika. Andeha aho handinika tenin'Andriamanitra hiresaka amiko indray Jesosy misy teny omeny anahy. Satria rehefa tsika mamaky Baiboly dia Jesosy zay miteny amintsika. Misy teny omeny antsika ao. Alléluia. Misy temps libre kely andeha hivavaka aho. Fa tsy hoe misy temps libre kely tsika andeha ho any amin'ny WhatsApp na andeha any amin'ny Messenger na andeha any amin'ny Facebook. Amen. Tsy lanina manomboka izao tsika tsy mandanindany foana ny fotoanantsika. Tsy lanilanintsika amin'ny zavatra foana ny fotoananao. Tena hoe zava-dehibe anao manomboka izao. Tsy haiko nareo fa amin'izao tena zava-dehibe le fotoana amiko. Tsy tiako ho very mihitsy le fotoanako. Na very fotoana kely aho dia matahotra hoe ah sao dia tsy ampy ny vavaka natao, sao dia tsy niresaka tamin'i Jesosy aho, sao dia tsy nanontany an'i Jesosy aho. Amen. Zay le vady, intimité, firaisana. Firaisanao amin'i Jesosy. Olona mpivady zany miray foana dia tahaka an'izay koa tsika amin'i Jesosy. Jesosy no vadintsika ara-panahy. Ny vadintsika ao dia vady ara-nofo fa Jesosy no vady ara-panahy. Nefa ny vadintsika ara-panahy ataontsika tsinontsinona. Iny anefa no hampakatra antsika. Mitovy amin'ny vady ara-nofo ihany, vady ara-nofo moa zany deuxième vadinao iny. Manahaky fifandraisanao amin'ny vadinao ara-nofo ny fifandraisanao tokony ataonao amin'i Jesosy. Alléluia. Dia ny fahatelo dia rehefa avy eo amin'izay zany rehefa hitako nanome an'iny boky iny izy ny fahatelo dia nahita an'io mpanompon'Andriamanitra io amin'izay satria mpanompon'Andriamanitra le ramatoa, le fianakaviana, le Fanahy Masina zany manazava. Dia le mpanompon'Andriamanitra miakanjo akanjo fotsy izy manomboka ambany manomboka ambony jusqu'à ambany. Alléluia. Fahamasinana tanteraka hita eo zany, feno fahamasinana izy. Amen. Efa vonona. Izay zany ilain'i Jesosy amintsika. Ny tsika ho tonga amin'le fahamasinana zany hoe tsy tonga de ho tonga eo no eo tsika fa be dia be le fahamasinana takin'ny Tompo. Ahatonga anao tena ho tonga amin'le fahamasinana totalement. Alléluia. Satria masina loatra io Andriamanitritsika io, masina tsy zakantsika ny fahamasinana. Tsy zakan'ny olombelona ny fahamasinana ka tsika tsy mijanona amin'ny hoe ohatra hoe nandray an'i Jesosy tsika dia niala amin'ny fijangajangana, tsy mijanona amin'izay fa mandeha tsika dia mi-dépouiller tsika, miala amin'ny inona ty, tsy manao pataloha, tsy manao inona intsony dia mi-dépouiller, tsy mijanona eo, mbola misy fahamasinana hafa indray koa, be dia be ilay fahamasinana itakian'i Jesosy, amen, aleloia. Dia rehefa avy eo zany amin'ny fahatelo amin'izay le nasehon'ny Tompo a, dia hitako le mpanompon'Andriamanitra, hitako le mpanompon'Andriamanitra, dia eo le mpanompon'Andriamanitra eo anoloanay izy, eo anoloanay, de sahalan'ny hoe azoko an-tsaina hoe le izy zany tsy haiko na ahoana fa nareo aza manonofy indraindray nareo tena hoe asehon'ny Tompo anao maso, indraindray tsy hitanao efa tsapanao hoe misy olona eo asehon'ny Tompo anao. Amen. Sahalan'ny hoe hita koa izy telo mianaka, satria roa mianadahy ny zanany dia miaraka amin'ny vadiny, dia izy sahalan'ny hoe devant anay. Dia devant aminay dia ity tenin'Andriamanitra ity nomen'i Jesosy amin'izay, nomen'i Jesosy, izy miteny ao anatin'ilay nofy ilay ramatoa, ilay vehivavy, ilay mpanompon'Andriamanitra. Amen. Izy moa zany eny tsy hiteny ny anarana fa manjary sao dia misy fireharehana ao anatin'izay satria mitandrina daholo tsika na ao anatin'izay. Amen. Satria le devoly fetsy ampidiriny daholo na izay hoe mitandrina mihitsy amin'ny rehetra rehetra ny fireharehana, mila manetry tena foana tsika ao anatrehan'ny Tompo. Amen. Dia izao nataon'ilay vehivavy hoe hoy Jesosy tamiko hoy izy. Izay ny teny naloakan'ilay ramatoa teo amin'ny molotriny. Hoy Jesosy tamiko izy. Gasy io an. Gasy. Hoy Jesosy tamiko izy hoe, na dia maty aza zaho izy, dia ho velona indray. Amen. Na dia maty aho izy, ho velona indray. Fampakarana izany. Fampakarana. Ka na dia maty tsika, eh, ho tonga ny mosary ohatra, tsisy hohanina. Na dia maty ao anatin'izany tsika, velona tsika ao amin'i Jesosy. Amen. Ho tonga ny bombe nucléaire sy ny aty à gauche à droite tsy haiko intsony. Eh, tonga zany, tonga ny fahafatesana. Vonona zany sainao, vonona. Ka izay no hafatra ny Tompo. Izay no hafatra teo amin'ny molotra ny ray ramatoa niteny hoe Jesosy ny tena amiko fa na dia ho faty aza aho. Amen. Any efa vonona izy. Efa feno fahamasinana izy. Amen. Dia nambarako azy moa le nofy. Amen. Dia ni-confirmer-n'i Jesosy amin'ilay zanany. Nanonofy koa ilay zanany. Dia nahita hoe tafa lasa ny mamany. Aleloia. Ka oskarabaskaraba. Jesosy. Miombana antsika, mila miombana antsika rahavavy anadahy malala. Miomana antsika. Toy ny Fanahy Masina. Mety mijaly tsika, mety hoe mahatsiaro ory tsika, hoy isika hoe irery. Tsy irery tsika, halan'olona tsika, tsy tian'olona tsika, tsy irery tsika fa miaraka amintsika Jesosy. Mila manomana antsika ny ara-panahintsika satria tsy fantatsika ny minitra sy segondra. Raha tonga izao Jesosy, nahoana tsika? Raha tonga Jesosy tafakatra ve Jesosy ianao? Samy mandini-tena tsika. Samy mandinika hoe ahoana ny état spirituel antsika, ny ara-panahintsika, ny akanjontsika sao dia efa misy tasy. Kanefa raha tasy na point fotsiny amin'ny akanjontsika io tsy miakatra tsika. Tena hoe mampandini-tena. Za hoe tsy hoe zaho marina, tsy zay fa tena hoe te hampahafantatra antsika zany Jesosy. Tiany tsika hampahalalany le zavatra ho avy, hampahafantariny tsika mba tsy ho jamba ny masontsika, tsy hanaraka olona intsony fa hanaraka an'i Jesosy. Dia ity tenin'Andriamanitra ity moa ny azoko amin'i Jaona toko faha-11 ity hoe ary hoy Marta tamin'i Jesosy Tompoko, raha teto ianao dia toy ny dia tsy maty ny anadahiko. Izay izany ny fijerin'i Marta hoe ny fijerin'i Marta izany hoe raha eo izany Jesosy dia tsy ho maty ny anadahiny. Fa rehefa tonga ny fotoana dia tsy maintsy mandalo fahafatesana antsika rehetra. Tsy maintsy mandalo an'izany. Amen. Na fahafatesana na ny fiavian'i Jesosy. Anankiroa ny zavatra andrasantsika. Dia ny manaraka, nefa fantatro izy fa na dia ankehitriny izao aza, n'inon'inona no angatahinao amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao. Amen. Fantatsika fa Andriamanitra tsy iza fa Jesosy ihany. Hoy Jesosy taminy, hitsangana ny anadahinao. Haleloia. Hitsangana ny anadahinao izy Jesosy. Fa hoy Marta taminy, fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganany maty amin'ny andro farany. Izay izany efa fantatry ny Marta satria Mpianatry ny Tompo ireo. Hitantsika Marta sy Maria ilay nampiantrano an'i Jesosy. Izy roa vavy io. Izy ilay nampiantrano an'i Jesosy. Ary hitantsika fa akaikin'ny fon'i Jesosy ireo. Mila akaikin'ny fon'i Jesosy tsika. Mila tahaka an'i Marta sy Maria. Tsy akaikin'ny fon'olona. Non, akaikin'ny fon'i Jesosy. Jesosy no tokony ho ao anatin'io fontsika io. Haleloia. Ka hitantsika raha mamaky an'io tsika hatramin'ny farany, nitomany Jesosy. Satria tiany. Tiany ireo, misy telo mianadahy izy, Lazarosy, dia Marta sy Maria. Tahaka an'izany koa ny fitiavan'i Jesosy antsika izay manara-dia azy. Isika hoy izy no ray tampo aminy, ny rahavaviny, ny anabaviny, ny mpirahalahy, ny mpirahavavy. Isika izao no mpiray tampo, isika izao no mpianakavy rehefa isika nanolo-tena ho an'i Jesosy. Efa tsisy fifandraisantsika, marina fa ny ray aman-drenintsika ireo niteraka antsika, ray tampo amintsika. Fa rehefa tsika an'i Jesosy, manana nanolo-tena ho an'i Jesosy. tanteraka totalement dia fahamasinana. Ireo no rahavavintsika sy anadahintsika. Izay nahatonga an'i Jesosy niteny an'ireo mpianatra ireo hoe nisy olona niteny hoe ao alatrano ao ny rainao sy ny reninao. Ireo izy ny raiko sy ny reniko dia ilay manao ny asany. Itsika ilay mitory izao no mpirahavavy, mpianadahy ao amin'ny Tompo. Tsika izao no iray ao amin'i Jesosy nefa tsy izay rehetra manao mitongotongoka averiko indray. Tsy ny rehetrarehetra akory anefa kosa anefa. Fa ny tena mandeha amin'ny fahamarinana sy fahatahoran'Andriamanitra, mila fantarinao ny olona miaraka aminao ny ara-panahiny. Tena mandeha amin'ny fahatahoran'Andriamanitra ve izy? Izay no tena namanao. Izay ny rahavavinao. Amen. Dia ary tohizako hoe andininy faha-25, hoy Jesosy taminy, Izaho no fananganana ny maty sy fiainana, izay mino Ahy na dia maty aza dia ho velona indray. Io ilay teny notenenin'ilay ramatoa, izany hoe Tompo izany, Jesosy ilay miteny mampiteny azy io. Aleloia. Izay mampahafantatra antsika, mampahalala antsika. Tsy hatahotra ny zavatra ho avy dia aorian'iny rehefa avy niteny an'izy a, dia sahalan'ny misy écran aoriany a, mahita hélicoptère, mahita miaramila, mahita inona soldat miady. Dia le guerre, guerre. Ka na hisy izany zavatra izany, na tiantsika na tsy tiantsika dia hisy satria efa voalaza ao amin'ny baiboly izany, ao Matio toko faha-24. Na ho avy izany zavatra izany. Aleloia. Dia mampahery antsika, mampiomana antsika Jesosy, mampiomana antsika. Tsy ny olona rehetra anefa no miomana. Ianao izao miheno an'izao vidéo izao, anisan'ny hiomana ianao. Anisan'ny hanomboka hiomana ianao, hisokatra ny masom-panahinao. Aleloia. Mahatsapa fa hikasika anao ny Fanahy Masina. Mahatsapa fa eto ny Fanahy Masina. Manomboka izao, hiambina antsika. Hanomboka izao, handini-tena antsika. Hanomboka izao tsika hijery hoe hatraiza, hatraiza ny fifandraisako amin'i Jesosy. Hatraiza ny fifandraisako amin'i Jesosy. Inona ny banga, inona ny mila ampiana, inona ny mila ialana, inona ny tsy ampy. Sao dia tsy ampy e, hoe ohatra hoe misy zavatra ataontsika dia tsika fotsiny tonga dia manapa-kevitra. Tsisy tsisy fanontaniana an'i Jesosy. Alléluia. Amen. Nisy fotoana za na Jesosy. Izay zany e, mila manontany foana antsika, mila manontany. Na ny na ny zavatra kely hoa, na ny zavatra kely. Alléluia. Dia hoy izy amin'ny farany eto hoe, ary izay rehetra ary izay rehetra ho velona eh, ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Hoy izy taminy, eny tompoko, mino aho fa ianao no Kristy, Zanak'Andriamanitra, ilay ho tonga amin'izao tontolo izao. Mila mino tsika fa Izy no Zanak'Andriamanitra, Izy ilay Jesosy Kristy Tompo. Amen. Izy ilay fananganana ny maty. Izy ilay ho avy indray. Ho avy indray haka antsika Izy. Efa miomana, efa ao ny fitoerana rehetra, efa voaomana ao ny rehetra rehetra. Aleloia. Fa miambina, miandry antsika ho vonona Jesosy. Miandry antsika hoe vonona ve ny zanako? Tena miambina marina ve? Aleloia. Tena vonona amin'ny fiaviako marina ve? Efa nomeko teo daholo ny exemple amin'ny hoe tokony hataontsika amin'izany fiambenana izany. Na hatramin'ny omaly angamba efa nizara teto koa an'izay. Zavatra tsapako izany akaiky mihitsy Jesosy, efa akaiky. Satria nanome koa izy ny Apokalypsy 6:13 io dia mbola fampiomanana ihany teneniny io. Nefa ao anatin'ny fiomanana vonona marina ve ny fiangonana? Vonona marina ve za sy ianao? Ka raha ohatra mandanja antsika ny anjely tonga alohan'izay fampakarana izany, inona mbola zavatra hitany mavesatra ao ka hahatonga antsika ho tafajanona? Ohatra hoe ny fosafosany mbola be ao amintsika dia mety iny hisintona antsika hidina tsy hiakatra. Fa raha olona hiakatra izany maivana. Maivana. Satria ny fahotana tsy fantatsika fa mavesatra, manavesatra antsika, fahafatesana. Tsika mandanjalanja amin'izao hoe inona zany mbola hoe tena hoe mbola raha hoe hahatazona antsika amin'ity tany ity. Nisy témoignage efa ninoako fa ela. Niakatra tonga fampakarana, miakatra, miakatra, dia tady kiraro nisintona anazy nidina. Aha, kiraro. Kiraro. Kiraro io no nanavesatra azy nidina. Misy ny an'ny sasany vola. Tsy haiko hoe inona ny anao. Samy mandinika ny tenantsika tsika. Inona ny hisintona antsika hidina raha tonga Jesosy. Sao dia vola. Sao dia le asa. Satria rehefa be dia be asa ianao dia tsy manana fotoana na hifandraisanao amin'ny Tompo. Sao dia olona. Iny hisintona, ah tsy miakatra ianao. Satria mbola olona niarahanao fa tsy Jesosy. Amen. Dia ao anatin'izay zany mampahery antsika sady mampiomana antsika Jesosy a. Satria ny trompetra dia efa am-bavan'ny anjely a. Amen. Amen, amen. Hivavaka tsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Misaotra an'i Jesosy tsika. Satria matoa izy mbola mampita ny hafatra ny dia mbola fitiavany antsika, fitiavany ahy sy anao. Amen. Tiany izao sy ianao tena hoe vonona marina. Haleloia. Ny Andriamanitra Rainay amin'ny Avo Indrindra, misaotra Anao indrindra izay amin'ny teninao. Raha nisy nanandrify anao ilay teny teo an, dia afaka mibebaka ianao. Afaka mibebaka ianao. Haleloia. Andriamanitra Rainay Avo Indrindra, Andriamanitra Tompon'ny Tompo, Mpanjakan'ny Mpanjaka. Mbola manantona Anao izay Jesosy ô amin'izao alina izao mifona, amin'izao maraina izao. Mifona izahay Jesosy ô. Mifona izahay raha tsy niambina. Mifona izahay Jesosy ô, raha mbola ny fahaizanay ihany, fahalalanay no no entinay Tompo ô. Henonay ny teninao Jesosy ô, henonay satria mampiomana anay Ianao. Mampiomana anay Ianao, iomananay Jesosy malala andro aman'alina. Ataovy vonona mandrakariva izay Jesosy ô. Ataovy vonona izahay mba tsy hisy zavatra hahatafavela anay amin'ity tany ity, mba tsy hisy zavatra hisintona anay amin'ity tany ity Jesosy ô, ka mbola mahababo anay. Jesosy ô, mifona izahay, mifona Dada ô, mifona izahay, miara-panahy anay, ampahalalao anay Jesosy ô, izay rehetra mbola manavesatra anay, ampahalalao anay Jesosy ô, ampahafantaro anay Jesosy ô, ampahafantaro. Inona no tokony mbola hibebahanay? Inona no tokony hialanay? Ampahafantaro ahy Jesosy ô. Ampahafantaro ahy Jesosy ô. Izay rehetra mbola tavela ahy amin'ity tany ity, asehoy ahy Jesosy ô. Ampahafantaro ahy hiomanako Jesosy ô. Hiomanako amin'ny fiverenanao. Aleloia. Mifona Jesosy ô. Mifona Dada malala. Izay mbola variana. Izay mbola variana Jesosy ô. Mifona Dada ô. Mifona Jesosy malala. Mamindrafo aminay. Haleloia. Amen. Hifona antsika ao amin'ny fiangonana. Tsika ty mifona ho an'ny tenantsika teo. Dia hifona antsika ao amin'ny fiangonana amin'izao fotoana izao. Tsika am-bavaka ny fiangonana. Ny fiangonana tian'i Jesosy. Fiangonana za sy ianao. Tsy le trano vato ny fiangonana. Be dia be ny manaja an'le trano. Fa na dia iny ilaintsika hoe masina sy madio ny trano fiangonana. Fa ny voalohany indrindra dia ny izaho sy ianao. Voalohany indrindra dia izaho ilay tempoly, izaho ilay itoeran'ny Fanahy Masina. Andao tsika hivavaka ho an'ny fiangonana mba maro ho tonga saina, maro tena hoe indraindray zany tsika mieritreritra hoe hay za ne tena efa vonona, za ne efa tena zao nefa tsika io de mila mizaha toetra isan'andro isan'andro ny ara-panahintsika, tsy mandeha am-pahazarana, tsy matokotoko tena tsika, tsy mila matokotoko tena, aleloia, tsy mila matoky tena, amen. Fa mila manontany foana hoe tena hoe ara-dalàna ve ny ara-panahiko Jesosy? Ataontsika hifona ao amin'ny fiangonana. Eny Andriamanitra Ray any amin'ny Avo Indrindra, dreto izay Tompo malala ô, mbola mifona ho an'ny fiangonanao. Manantona ny manantona ny seza fiandriananao Jesosy ô. Mibebaka ho an'ny fiangonanao. Mibebaka ho an'ny kristiana rehetra, ny mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy ô. Ny manara-dia anao. Ny mandeha amin'ny tahotra sy ny hovitra amin'ny fanompoana anao. Eny Jesosy ô, izay rehetra mbola ao anatin'ny tsy fahalalana, amin'ny fampianaran-diso, dia bebahana eto anatrehanao satria tianao Jesosy ô, tianao ny fiangonana. Vangio Jesosy ô, vangio ny zanakao. Ao Jesosy no mbola mampifangaro anao. Ao no mbola mampifangaro anao Jesosy sady manompo anao. Mbola amin'izao tontolo izao ty. Mifona Jesosy. Mifona fa fahavalonao izay. Na mbola misy zavatra tianay mihoatra anao, mifona izay Jesosy. Mifona ho an'ny fiangonanao. Mifona ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra Jesosy malala. Mifona dada amin'ny drafo Jesosy. Ao ny mbola variana ny amin'ny fety. Ao ny mbola variana. Mifona Jesosy satria any amin'ny fiangonanao dia tafiditra izany. Manao fety izao tontolo izao, manao fety koa ny fiangonanao. Manao fitafy tsy mendrika izao tontolo izao, manao koa ny fiangonanao. Mifona Jesosy. Mifona. Izay izay tokony ho modely, izay izay tokony ho fahazavana, mamindrafo Jesosy, mamindrafo ny fiangonana. Satria tianao ny fiangonana Jesosy ah. Tianao Jesosy ah. Eto amin'ny fahamatorana ara-panahy izay, eto amin'ny fahamatorana ara-panahy izay Jesosy malala, mba lalanay ny marina, ahafantaranay ny marina. Ahafantaranay fa masina ianao, ahafantaranay fa marina ianao, mahitsy ianao, tsy azo vazivaziana ianao. Tompo ô, izany nanirahanao an'i Jaona izay nampahafantarinao, nampahitanao ny fiangonana fito. Jesosy malala, satria ao anatin'izany mihitsy ny fiangonana. Eny Jesosy ô, tsisy marina izay na dia ny iray akory ary. Ianao ilay mpamindra fo sy be famindram-po Jesosy ô. Vangio ny fiangonanao. Vangio ny fiangonanao. Fohazo ny fiangonanao Jesosy ô. Fohazo satria tianao izahay. Tianao ny fiangonanao Jesosy ô, tianao. Tsy tianao ho very izay na dia ny iray akory ary. Aoka tena ho tsapanay izany hoe fahafatesana izany. Raha miala amin'ity tany ity izay, ho aiza? Ho aiza ny fanahinay? Ho aiza ny hafaranay? Ataovy ho tsapanay izany Jesosy malala. Ataovy ho tsapanay. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Dada. Amen. Hivavaka antsika ho an'izao tontolo izao. Hifona antsika ho an'izao tontolo izao. Ny fahotana rehetra. Jesosy raha ny maty teo amin'ny hazo fijaliana dia tsy ho antsika irery hoe tsika fiangonana ihany fa izao rehetra izao, izao tontolo izao dia tiany, tiany ho vonjena, tiany hahalala ny marina. Fa inona moa ny ampiasain'ny olona tsy hahalala satria ilay devoly manajamba azy. Kanefa rehefa tsika fiangonana mitsangana, intercesseur an'i Jesosy mivavaka, ho an'izy ireo dia misy ny hokasihin'i Jesosy, misy ny mangetaheta any noho ny vavaka, noho ny vavaka ataoko sy ny ataonao. Amen. Ataontsika hivavaka ho an'izao tontolo izao. Eny Andriamanitra o, Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara ianao. Andriamanitra mpihaino vavaka ianao. Jesosy ô, mivavaka ho an'izao tontolo izao izahay Jesosy ô, izay ao anatin'ny, mbola ao anatin'ny fijangajangana, izay mbola ao anatin'ny fisotroana toaka, izay mbola ao anatin'ny filibana, mifona Jesosy ô. Mifona ho an'izao tontolo izao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Feno hadalana, feno halotoana Jesosy ô. Feno fahavetavetana. Nefa Jesosy ô, ny ranao dia tsy latsaka foana tao Kalvary. Tsy latsaka foana ianao nomboana teo amin'ny hazo fijaliana. Fa ho fanavotana, fa ho famonjena Jesosy ô ny fanahy very rehetra. Ao Jesosy ô ny any amin'ny boîte de nuit. Voafatotra. Voafaritry ny fanahy ratsy any amin'ny boîte de nuit, voafaritry ny fisotroana toaka, voafaritry ny lainga, voafaritry ny fitapitaka, voafaritry ny fangalaram-badin'olona. Vonjeo Jesosy ô, vonjeo ny fanahy, vonjeo ny fanahy very rehetra mba hahafantatra, mba hahalala Jesosy ô, fa Ianao maty hisolo voina anay, Ianao maty ho fanavotana anay Jesosy malala. Eto koa izay Jesosy ô, dia mifona ho an'ny mpitondra firenena rehetra. Ny filoham-pirenena rehetra hibebahana eto anatrehanao Jesosy ô. Eny Tompo malala ô, n'inon'inona ny zavatra nataon'izy ireo. N'inon'inona ny fifanekena nataon'izy ireo, ahazoany place, ahazoany voninahitra. Jesosy ô, mamindra fo Ianao. Tahaka an'i Paoly, namono olona izy, namono ny mpianatra izy, nefa dia nokasihinao. Jesosy ô, tahaka an'i Zakaiosy, Zakaiosy izay namitapitaka olona, fa nokasihinao ka nanolo-tena ho anao, nanara-dia anao. Ianao mahay manova olona Jesosy ô, hainao manova ny olona. Jesosy ô, vonjeo Tompo ô. Mety ao amin'ireo filoham-pirenena ireo Jesosy ô. Efa mahatsiaro, mahatsiaro hoe tsy hitany intsony hoe inona ny ataony. Mahatsapa ny ho any, misy mahatsapa ny ho any Jesosy malala ô. Te hitodika aminao nefa tsy afaka. Vonjeo, kasiho Jesosy ô. Kasiho Dada malala. Kasiho Jesosy ô. Mamindrà fo aminy Ianao. Mamindrà fo amin'ny fahotana rehetra vitany. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindra fo be fiantra Ianao. Misaotra indrindra Jesosy ô. Haleloia. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hamafy ny ràn'i Jesosy a. Fafazo ny ràn'i Jesosy amin'ny toerana rehetra, toerana rehetra misy anao. Fafazo amin'ny firenena izay misy anao a. Afafintsika amin'ny toerana, amin'ny trano misy antsika, amin'izay rehetra hohanintsika, amin'ny akanjo tafifintsika, rehetra rehetra momba anao, izay fantatrao momba anao, afafazo ny ràn'i Jesosy, amen. Mafy ny ran'i Jesosy tsika eny amin'ny arabe. Be dia be ny accident ataon'ny fahavalo. Plan satana indrindra amin'izao hiditra taona vaovao izao. Dia rà, andatsa-drà mihitsy ny plan satana. Ka afafintsika ny ran'i Jesosy. Afafintsika ny ran'i Jesosy any amin'ny toerana maro samihafa. Alléluia. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, Ilay Jesosy Kristy Tompo nanombo ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao no afafy, ny ranao no afafy Jesosy ô, any amin'ny toerana maro samihafa. Afafy ny ranao Jesosy ô. Afafy ny ranao any amin'ny lalana fifamoivoizana. Afafiko ny ranao Jesosy ô. Afafiko ny ranao Jesosy malala ô. Izay mi-créer, ny fahavalo izay mi-créer accident etsy sy eroa Jesosy ô. Ny ranao no afafy, ny ranao no afafy any amin'ny hopitaly, ny any amin'ny hopitaly Jesosy ô. Ny ranao no afafy ka niniana ny plan-n'i Satana hamono olona any amin'ny hopitaly satria izy mitady rà, satria izy mitady fanahy ho any amin'ny fahaverezana. Ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy afafy, tsy anananao fahefana ny any amin'ny hopitaly. Ny ran'i Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Afafy ny ran'i Jesosy, haleloia. Afafy ny ran'i Jesosy any amin'ny toerana, any amin'ny toerana fivarotana rehetra. Afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, haleloia. Any amin'ny toerana fandihizana rehetra, afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ran'i Jesosy, haleloia. Ny ranao Jesosy, afafy amin'ny atmosfera amin'izao toerana misy ahy izao, amin'izao trano misy ahy izao, afafiko ny ranao Jesosy. Afafiko ny rano ao amin'ny lakozia, amin'ny toilette, amin'ny chambre, amin'ny canapé, amin'ny lit. Afafiko ny rano ao Jesosy ô, amin'ny akanjo anaovana, ny kiraro anaovana. Afafiko ny rano ao amin'ny télévision, amin'ny téléphone. Afafiko ny rano ao, afafiko ny rano ao amin'ny sous-sol. Afafiko ny rano ao Jesosy ô, afafiko ny rano ao Jesosy ô. Haleloia! Amin'ny rano sotroina, amin'ny rano androana, amin'ny rano andrahoana, afafiko ny rano Jesosy ô. Miova ho rano Jesosy, haleloia. Ka ny esprit rehetra miafokafona any amin'ny toilette, any amin'ny chambre, ny rano Jesosy afafy, ny rano Jesosy afafy, amin'ny sakafo hohaniko, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao, afafiko ny ranao, ny ranao Jesosy, any amin'ny sous-sol, any amin'ny fondement an'ity trano ity, ny ranao no afafy amin'izao immeuble izao, ny ranao Jesosy, afafy amin'ny tolam-baravarana, amin'ny varavarankely, amin'ny rindrina, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ka ny fahavalo izay miditra rehetra, izay manafitafoka rehetra, ny ranao Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, rakofako amin'ny ran'i Jesosy izao trano izao, rakofako amin'ny ran'i Jesosy ny tenako, ny vatako manontolo, manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako, afafiko ny ranao, rakofako. Rakofana amin'ny ran'i Jesosy, rakofana amin'ny ran'i Jesosy, rakofana amin'ny ran'i Jesosy, rakofana amin'ny ran'i Jesosy. Eny amin'ny rivotra rehetra, eny amin'ny deuxième ciel, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry Jesosy Krema. Avaviko ny ranao Jesosy, ny ranao dia mahery, ny ranao Jesosy dia mahery, misy fahefana andosiran'ny fahavalo. Haleloia, efa eto ny ranao Jesosy, mameno anay ny ranao, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy ilay tao Kalvary. Haleloia. Haleloia. Amen. Amen, amen. Angataka ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina antsika alohan'ny hidirantsika amin'ny délivrance, combat spirituel. Vavintsika Angataka antsika ny Fanahy Masina, angatao ny Fanahy Masina, angatao ny afony, ny afon'ny Fanahy Masina, ameno ny tananao, ameno ny lelanao, ameno ny lohanao, ameno ny vatanao manontolo, ka ny afony manodidina anao, ka tsy hisy hakasika anao, tsy hisy hakasika anao ny fahavalo, na mandefa flesy, niniana ny alefany, dia tsy hisy ambinina zany, haleloia. Fanahy Masina ô avia mamenoa anay eto Ianao, ilay Fanahy maherin'Andriamanitra, ilay Fanahy maherin'Andriamanitra, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô avia, fenoy fenoy ny afonao izay Fanahy Masina ô, ny afonao mameno anay, ny afonao mameno anay, ny afonao mameno anay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, ny afonao mameno anay, Ny afonao Fanahy Masina ô, ô Jesosy ô, fenoy ny afonao izay, ny afonao manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina, ilay mandoro, ilay mandrava, ilay mandrodana ny asan'ny maizina rehetra, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afonao mahery, ny afonao mahery, ny afonao mahery Jesosy ô mameno anay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay Fanahy Masina ô, haleloia, fenoy ny afonao izay. Mila ny afonao zay Fanahy Masina. Mila ny afonao zay. Mamenoa anay ianao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Amen. Amen. Alohan'ny hidirantsika amin'ny combat dia rehefa antsika miditra amin'ny fanatrehan'ny Tompo mila misaron-doha. Mila misaron-doha antsika dia manao fitafy na zipo na robe. Amen. Satria antsika ao amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Amen. Dia manarak'izay ihany koa izany amin'ny toilette-ntsika. Satria amin'ny toilette no matetika ny fanahy, ny fanahin'ny bibilava, ny esprit de serpent, ny esprit sirène des eaux. Esprit ny femme de nuit, homme de nuit amin'ny toilette-ntsika no tena hoe attaquer-n'izy ireo ka mila diovintsika tsara ny toilette-ntsika. Zavatra ara-panahy no teneniko eto. Mila diovina na io rano io na io tuyau io, reny afafintsika ny ran'i Jesosy. Zay mahatonga antsika mivavaka, afafintsika foana any amin'ny toilette, any amin'ny bidet, any amin'ny rehetrarehetra fandroana satria rano fantatsika avy amin'ireny sirène des eaux, izy fanahy. Amen. Afaka miditra izy partout, alléluia. Ka amin'ny toilette tena hoe idiran'izy ireo an. Fa mila antsika zany mamafy ran'i Jesosy foana. Mandro tsika, afafintsika ny ran'i Jesosy. Izay rehetra ampiasaintsika, afafintsika ny ran'i Jesosy. Hohanintsika, sakafo hohanintsika, afafintsika ny ran'i Jesosy. Satria na sakafo hohanintsika, tsy fantatsika avy aiza io, tsy fantatsika inona ny ampiasainy amin'io. Na sakafo Jesosy mampianatra. Mianatra antsika hoe inona ny azontsika hanina, inona ny tsy azontsika hohanina. Daniela, mbola hisy fotoana hitondrantsika an'izay. Daniela, fantatsika tsara. Aleo manaraka antsika izay ndray lava be. Amen. Ka izay izany hoe afafintsika ny ran'i Jesosy, afafintsika amin'ny rehetrarehetra. Any amin'ny toilette surtout. Zao zao omaly, manasa lamba zaho amin'ny toilette, tsy haiko ohatr'izany mihitsy ianao tena mahatsapa misy fanahy mandalo zany, aleloia, misy fanahy ratsy mandalo. De zaho zaho manasa lamba eo, mitodika ohatran'ny mahita lohana serpent, amen. Nandidy amin'izay aho, nandidy amin'ny anaran'i Jesosy, nandidy amin'ny anaran'i Jesosy, nandidy amin'ny anaran'i Jesosy, afoko ny ran'i Jesosy. Ianao zany tonga dia mahatsapa hoe misy fanatrehan'ny fanahy zany, fanahy tsy tsapanao hoe misy esprit mauvais. Alléluia. Amen. Rehefa nandroaka dia nahatsapa amin'izay nisy fiadanam-po tao anatiko. Lasa izy, amen. Ka ireny rano. Tovozintsika ireny, rano ampiasaintsika, afafazo ny ran'i Jesosy. Amen. Ka amin'izao fotoana izao tsika dia handroaka ny devoly rehetra, ny fanahin'ny sirène des eaux, fanahin'ny zazavavindrano, sirène des eaux, fanahin'ny reine de la côte, fanahin'ny bibilava, fanahin'ny femme de nuit, homme de nuit, fanahy manambady. Alléluia. Mety io izy ianao isan'andro isan'andro, isan'andro tsika miady, isan'andro tsika mi-combat. Alléluia. Fa rehefa tsika mi-combat, mitsangana, miady, mandroaka, tsy ma tsy na rehefa tsika rakofantsika amin'ny ran'i Jesosy amin'izay tsika rehefa vita izay rehetra rehetra izay, tsy sahy izy hanatona antsika. Indraindray koa mety attaque, mety hoe zavatra hoe mitranga, mety hoe asain'Andriamanitra mitranga ilay izy aminao mba hitsangananao hivavaka, mba hitsangananao handroaka. Alléluia. Ka antsika mandra-piavin'i Jesosy eny amin'ny rahon-lanitra dia mandroaka foana antsika ny asan'ny devoly. Zay le hoe le délivrance amen. Amin'izao fotoana izao tsika asandratsika ny feontsika. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina mbola miantso anao zay. Ilay mpanjaka, ilay mahery. Efa narotsakinao aminay eto ny afonao. Efa nomenao anay ny fiadiana rehetra. Efa aty anatinay Jesosy ny teninao. Dia ho sabatry ny fanahinay. Androany izay Jesosy malala dia efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana. Ka vonona izay ny ady, vonona izay handroaka ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny satana rehetra Jesosy ô. Izay manelingelina anay, izay manafitafoka anay, ny fanahy manambady rehetra, haleloia. Ny fanahy manambady rehetra, mandidy anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Tsy manan-kery aty anatinay, tsy manan-kery aty anatinay. Fanahy manambady rehetra, didiko amin'ny anaran'i Jesosy, didiko amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy fifandraisana amiko intsony. Divorce amiko, divorce amiko, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta, any an-davaky ny helo. Je t'enchaîne au nom puissant de Jésus. Et va dans le lieu des arides. Va dans le lieu des arides. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Tous les esprits qui cassent dans la toilette. Tous les esprits femmes de nuit, hommes de nuit. Au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Sors dans l'eau. Sors dans les tuyaux. Sors au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des serpents. Je te dis au nom puissant de Jésus. Sors. Et je prends l'épée de l'Éternel. J'ai décapité ta tête. J'ai décapité ta tête. J'ai décapité ta tête. Au nom puissant de Jésus. Ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy rehetra miafokafona ao amin'ny toilette, ny fanahy sirène des eaux, fanahy zazavavindrano rehetra, didiko amin'ny anaran'i Jesosy, didiko amin'ny anaran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, any anjara toerana misy anao. Tsy manam-pahefana amin'izao trano izao, tsy manam-pahefana amin'ny toilette, tsy manam-pahefana aty anatiko, tsy manam-pahefana aty anako, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Didio au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen. Amen, amen. Dia raha amin'ny toilette-tsika koa misy sarisary mila esorintsika. Izany daholo tandremantsika ny sarisary. Sarisary popety, zavavindrano. Sarisary hoe anja, mihina hoe anjaza aty dia apetranao amin'ny toilette. Ny hariva ireny mitsangana lasa esprit. Alléluia. Ka aoka izany tsika hiambina amin'izay zavatra izay. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny devolin'ny sorcier rehetra. Ny sorcier, ny satanique, ny franc-maçonnerie, illuminati. Izany hoe izany rehetra rehetra izany dia mila didintsika amin'ny anaran'i Jesosy tsy hanan-kery amintsika. Satria izy ireo manao fivoriana, mivory izy ireo, aiza indray tsika ny handeha, aiza indray tsika no hanafika, amen. Dia raha tsika izany tsy toherintsika mialoha ilay izy, refuser-tsika mialoha, satria isaky ny hariva ireo no miasa, manomboka ny hariva jusqu'à amin'ny 4 maraina. Amen. Ka raha tsy mitsangana antsika mivavaka amin'iny, tsika no tofeny, tsika no tofeny. Oviana za teo, za mipetrapetraka eo amin'ny fandriana matoritory, fa devoly géant eo anoloako. Ty géant zany, hitofe amin'ny anaran'i Jesosy tsy ambina. Tazominy ny tongotro, fatorany ny tongotro, ny seporina, seporina, ny seporiny tsy afaka miaina amin'ny anaran'i Jesosy miala ianao. Ny anaran'i Jesosy tsy anao miala teto ianao. Aleloia. Izy tsy dia hitako maso fa tena tena hoe tsapako izy hoe ohatran'ny hoe masony ihany hitako mena dia hitako izy tena hoe ngeza, géant. Tsy manan-kery eto ianao, tsy manan-kery. Intelo inefatra niantso ny anaran'i Jesosy aho. An'i Jesosy aho fa tsy anao. Fa io za, za anatin'ny torimaso miady io. Tsy za ohatr'izao non. Za zany eo mipetraka eo dia ohatran'ny resy tory aho. Dia iny izy namatotra anah, iny izy nanebotra anah. Dia rehefa tsy tafahaina aho. Fanahin'ny fahafatesana ilay izy. Alléluia. Fa izaho anatin'izaho anatin'izaho matory miady. Le fanahinao zany tsy matory intsony fa efa mi-connecte any amin'i Jesosy. Ka na dia tonga ary le fahavalo a, tonga hanempotra anao, tonga izy hitady hamono anao, efa vonona ianao, amen. Efa vonona ianao miangady sy miarina hoy izy ny tenintsika zay, alléluia. Ka izy amin'ny anaran'i Jesosy miala eto anao, miala. Inefatra, intelo aho niantso, izy vao nandeha. Alléluia. Zay hoe miady tsika, miady. Amen. Fa mivoaka mpandresy tsika manana an'i Jesosy. Mivoaka mpandresy. Izay mihitsy le plan'i Satana, hitofeha antsika. Hitofeha antsika. Amen. Kanefa Jesosy tsika ao mahery. Fanahy Masina ao anatintsika mahery dia afo mandoro. Aleloia. Fa na dia nivahorany aza ny tongotro, nivahorany ny tanako, nivahorany ny seporina aho, Jesosy mahery. Ny anaran'i Jesosy ambony. Ny anaran'i Jesosy, haleloia, ambony. Haleloia. Amen. Dia androaka antsika ny fanahin'ny fanahin'ny famisaviana rehetra, ny fanahy satanika rehetra, n'aiza n'aiza, n'aiza n'aiza misy an'izy ireo. Niniana ny plan'izy ireo amiko sy aminao. Androany tsika androdana an'izany, androany tsika andravarava an'izany. Amen. Ho an'ny lentsika izany. Izay rehetra mieritreritra, ohatra hoe manao miresaka izy ireo, modia antsika. Ohatra zao tsika zao miteny. Mivavaka antsika zao de mandefa teny izy, mandefa teny izy an, teny tsy mendrika, ho anilentsika zany teny mamoafady, ho anilentsika zany amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Fanahy Masina efa eto ny afonao, Fanahy Masina eto ianao miaraka aminay, ka n'aiza n'aiza ny fanahy mifamisaviana rehetra, n'aiza n'aiza miavokavona Jesosy ô, efa hanao zavatra tsy mety amin'ny fiainanay, ny fanahy satana rehetra, fanahy firamason rehetra, illuminati rehetra, haleloia, amin'ny anaran'i Jesosy, arodana amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy, na aiza na aiza Jesosy ô, ny plan'izy ireo, ny camera ataon'izy ireo Jesosy, mijery ahy, mijery ny fiainako, mijery izay rehetra ataoko, amin'ny anaran'i Jesosy, rodana izany, mirava izany, mirava amin'ny ran'i Jesosy Kristy miverina avy Nazareta, fanahy sorcier rehetra, fanahy satanika rehetra, fanahy illuminati rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanao, rava ny asanao, rava ny firongana entanao any an-davaky ny helo amin'ny anaran'i Jesosy, afatro amin'ny ran'i Jesosy, afatro amin'ny ran'i Jesosy, any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo, tsy manam-pahefana, ka ny planareo rehetra rava, ny ran'i Jesosy mandrakotra anay, ny ran'i Jesosy, tsisy ananareo fahefana, ny teny rehetra izay naloako ny vavanareo, ny teny rehetra, ny maudit rehetra nataonareo, tsisy ambina, je annule au nom puissant de Jésus, je refuse au nom puissant de Jésus, je refuse au nom puissant de Jésus, je bénis ma vie, je bénis ma vie, je bénis ma vie, je bénis ma vie, alléluia, que tout ce qu'ils ont préparé papa pour ma vie, je les détruise, je les détruise, je l'annule tous les blocages, je l'annule tous les blocages, je l'annule tous les blocages, au nom puissant de Jésus. Où ils ont partout, papa. Où ils ont mis les caméras partout. Je l'annule et je les brise. Je les brise au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika dia handroaka ihany koa tsika ny fanahy ratsy rehetra izay ampiasan'ny devoly satana amin'ny alalan'ny olona. Misy olona ampiasainy. Io olona io ampiasainy handratra anao. Io olona io ataony plan, misy plan efa omanin'izy ireo amin'ny alalan'ny olona. Misy namantsika ihany ilay olona nefa izy tsy mahafantatra, izy tsy mahalala fa ilay esprit mi-pousser azy, ilay esprit maniraka azy. Izy tsy tompon'ny tenany dia izy hoe tonga izy ohatra hoe tonga izy hamangy anao nefa ilay izy plan, plan-n'i satana, amen. Izay ilay hoe tsika mandeha araka ny fanahy, fantaro ny zavatra rehetra, amen. Ka n'inon'inona izany no omanin'izy ireo satria tsika niteny omaly tsy miady amin'ny nofo tsika, tsy miady amin'olona tsika fa miady amin'ilay fanahy ratsy ao aminy. Ka n'inon'inona ny plan-ny haniraka olona handavo antsika satria izay foana. Izay foana ny plan'ny fahavalo izay. Ny hampiverin-dalana antsika, hampihena ara-panahy antsika. Kanefa antsika vao mainka antsika mila misondrotra amin'izao vaninandro iainantsika izao. Amen. Mila misondrotra ara-panahy antsika. Ka n'iza n'iza zany no irahina handavo azy anao. Ho anilentsika zany, ho briser-tsika zany, tsisy hanan-kery zany. Alléluia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Tsapanay fa eto Ianao Tompo ô. Tsapanay fa eto Ianao Fanahy Masina ary miady ny adinay. Ka ny fanahy ratsy rehetra Jesosy manao plan izy ireo, manao plan hanirakolona, hanao plan izy ireo manodidina anay amin'ny namanay, hahatonga anay ho lavo, hahatonga anay ho tafalatsaka. Amin'ny anaran'i Jesosy, je l'annule au nom puissant de Jésus. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Alléluia. Même ti envoie qui? Même ti envoie qui? Pour me faire tomber. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Je le brise. Je le brise. Tout votre plan. Tout votre plan. Je l'annule. Je l'annule. Je l'annule au nom puissant de Jésus. Alléluia. Va dans les liens des enfers. Va dans les liens des enfers. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. Amin'izao mahatsapa zao hoe vavaka antsika androaka ihany koa antsika ny devoly satria izy ireo misakana antsika tsy hifady hanina. Amen. Ny plan devoly dia tsy hahatanteraka antsika hifady hanina. Mety maniry tsika te hifady hanina fa le izy manao foana izy plan hahatonga anao tsy ho tafiditra amin'izay fifadian-kanina zay. Ho anilentsika zany, ho anilentsika zany. Ka n'inon'inona no hetahetanao, programanao. Te hifady hanina ianao 7 jours nefa tsy mahavita, te hifady hanina 3 jours tsy mahavita. Amen. Ho anilentsika zany. Nisy fotoana zany nieritreritra tena hoe hifady hanina zaho 4 jours, non 3 jours. 4 jours sec. Amen. Fa mihemotra, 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 mihemotra. Ah, rahampitso. Ah, afaka ampitso. Izay efa tafiditra izy amin'iny fotoana iny. Amen. Efa mi-annule, mi-annule, attaquer, attaquer, attaquer foana. Alléluia. Fa rehefa mifarana, ah, ah, ah. Tsy normal zany fa nahavita za. Nahavita ihany, amen. Na dia tsy nahavita tsara, nahavita 3 jours, amen. Deraina Jesosy. Zay zany hoe izy ireo zany de tena hoe misakana, misakana foana ka anilentsika zay zavatra zay, anilentsika amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. N'inona ny plan fahavalo Jesosy. N'inona ny plan Satana Jesosy. Ahatonga anay tsy havita hifady hanina. Ahatonga anay tsy hifandray aminao Jesosy ny plan izy ireo. Ahatonga anay tsy havita hifady hanina. Ahatonga anay tsy havita hivavaka. Ahatonga anay tsy havita hamaky ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy. Je l'annule, je l'annule tout leur plan, tout leur visitation. Je l'annule, je l'annule au nom puissant de Jésus. Je peux jeûner au nom de Jésus. Je peux jeûner au nom puissant de Jésus. Et tout votre plan, je l'annule, je le brise, je le brise, je le brise au nom puissant de Jésus-Christ vient de Nazareth. Amen. Amen, amen, amen. Fa Fanahy Masina anahy ihany koa i-briser-tsika ny asan'ny fanahy fampisaviana mampisakafo. Raha tsika misakafo, manonofy misakafo foana, tena mila mitsangana tsika. Mila tsika mi-annule an'izay. Mila annule-tsika zay. Alléluia. Satria ratsy be. Ratsy be le manonofy misakafo. Ka n'inona ny préparer-n'izy ireo zany hoe surtout rehefa anao hoe anao hifady hanina de inona ny ataon'izy ireo? Matetika aho tratra an'izay fa izy indray tsy misy fa eo anoloako izy de mitsangana. Amen. Anileko mitsangana malaky aho. Rehefa anao hifady hanina iny zany de iny izy mindao sakafo. Ampanofisiny an'iny ianao de mihinana. Nefa iny a poison. Alléluia. Na koa nisy hanina nohanintsika tsy nankasitrahan'i Jesosy a, tsy tian'i Jesosy a. Ohatra reny épices reny tafiditra anatintsika any. Amen. Mila anilentsika zany rakofantsika amin'ny ran'i Jesosy ka zay rehetra poison tafiditra any anatintsika de ny ran'i Jesosy mandrava an'izany, ny ran'i Jesosy mandrava an'izany. Alléluia. Oh Saint-Esprit de Dieu, merci. Merci, merci papa. Misaotra Jesosy, misaotra. Fampatsiahivanao anay Jesosy ô, ny sakafo rehetra izay tonga tany anatinay, ny sakafo rehetra Jesosy ô, ny poison fafin'ny fahavalo any anatinay hahatonga anay havesatra, hahatonga anay ho tsy hahavita hivavaka amin'ny alalan'ny sakafo ampidirina any anatinay, ny caméra tafiditra any anatinay ka hitany, mi-contrôle ny fiainanay, mahatonga aretina amin'ny anaran'i Jesosy. Je l'annule, je l'annule, je l'annule au nom puissant de Jésus, je l'annule par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, dans mon corps, dans mon âme, dans mon esprit, amin'ny fanahiko, amin'ny nofoko, amin'ny vatako, amin'ny fisainako, ny sakafo rehetra tafiditra any anatiko any, ny caméra, ny code-n'izy ireo, foanako amin'ny ran'i Jesosy, foanako amin'ny ran'i Jesosy, je l'annule par la puissance de le sang de l'agneau au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Saint-Esprit, merci. Amen, amen. Alléluia. Mbola handroaka ihany tsika ny asan'ny devoly rehetra izay maka endrika biby. Satria izy ireo maka endrika, misy indraindray maka endrika olona, maka endrika olona izy, maka endrika biby izy, un chien, ny maka endrika chien, chat, maka endrika ihany koa izy dragon, rehetrarehetra, ka ny endrika izany rehetrarehetra izany, aleloia. Fa ho anilentsika izany, ho supprimer-ntsika indraindray ianao mahita aomby, aomby manenjika, lion manenjika anao, devoly izany, devoly. Fa ho foanantsika ary ho briser-ntsika amin'ny herin'ny ran'i Jesosy, amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Alléluia. Oh Seigneur Jésus, Seigneur Papa, je sais que tu es là Seigneur. Fantatray fa eto ianao. Ka eto izay Jesosy ô dia mbola mangataka ny herinao, mangataka ny epenao Jesosy omeo anay ny sabatrao Jesosy malala ô. Ho entinay amiravira, amiravira Jesosy ô, ny devoly maka endrika biby rehetra. Haleloia. Ao anatin'izany ny devolina alika, ny devolina chat, ny devoliny chien, ny devolina aomby, ny lion, izany rehetra izany Jesosy ô, dia ho viravirainay amin'ny sabatra ao, ho viravirainay amin'ny sabatra ao, haleloia, arodanay, arodanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, tsy manam-pahefana aminay, tsy manenjikenjika anay, amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahy rehetra maka endrika biby rehetra, ny dragon rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy, je le décapite la tête, je le décapite la tête, je l'arrache sa bouche, et je le détruise, et je le détruise par l'épée de l'Éternel, par l'épée de Jésus-Christ vient de Nazareth, au nom puissant de Jésus. Tous les esprits qui prennent les formes animaux, qui prennent les formes des animaux, je les brise, qui prend les formes de cheval, qui prend les formes des chiens, des chats, au nom puissant de je l'annule, des boas, je l'annule des chèvres, je l'annule au nom des tortues, je les brise, je les brise, zay maka endrika sahona, zay maka endrika voay, au nom puissant de Jésus, je les brise par l'effet du Saint-Esprit, je les brise par l'effet du Saint-Esprit, qui les détruise, qui les détruise, et va dans les lits des enfers, je l'enchaîne au nom puissant de Jésus. Alléluia. Va dans les lits des abîmes au nom puissant de Jésus. Va dans les lits des abîmes au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika mbola handroaka ihany tsika ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny esprit, ny esprit de sorcier rehetra amin'ny ankohonantsika, any amin'ny ankohonantsika, any amin'ny fianakaviantsika. Ny henontsika tenin'Andriamanitra teo, misy ny mbola voafatotra, voafatotra izy ireo satria misy démon géant amin'ny ankohonantsika. Mety tsy ho fantatsika fa mety amin'ny fianakaviantsika tany aloha tany aloha tany dia manaraka manaraka manaraka. Hany ka na hatramintsika izay efa nanara-dia an'i Jesosy ary tafiditra amin'ny ao anatin'izay. Aleloia. Izay voalazantsika teo, tsika tsy tokony hanao ny fomban-drazana intsony nefa mbola tafiditra izany rehetra izany plan fahavalo. Izy tsy miseho vatana amin'ny alalan'ilay olona manodidina, amin'ny alalan'ny ankohonanao manodidina. Satria raha ohatra ka hoe tsy manao aomby ianao, Anaka amin'ny fianakaviam-pavako dia ohatran'ny rehefa maty, ah misy aomby mandoa aomby, aomby. Iny rà latsaka iny ianao efa nandray, niaraka nanao, nandray anjara tao ianao, dia efa anisany ianao izay. Amen. Na dia hoe. Na dia tsy manatrika anao, na dia manatrika anao, surtout manatrika anao. Iny fomban-drazana iny, iny, iny nefa olona tsy mivavaka eo nefa ianao eo. Iny esprit iny manaraka anao. Alléluia. Ka hofoanantsika zany hoe manomboka izao tsika miteny, zaho hoe tsy anareo tsony. Niniana zavatra natao any amin'ny ankohonana, fifanekena natao tany. Zaho dia zanaky ny Jesosy. Zaho dia voavidin'ny ràn'i Jesosy. Ny ràko mikoriana aty anatiko, tsisy rà ifandraisako amin'ny ankohonako tsony, amin'ny papako, amin'ny mamako. Amen. Rehefa tsika nandray an'i Jesosy, ny ràntsika dia ny ràn'i Jesosy manomboka eo. Nisy rahavavy anankiray izay nijoro vavolombelona izy, nisy mpampiasa azy, mpampiasa azy io angamba manao fanafody. Zavatra nisy tena hoe vrai zany, gasy ihany koa izy. Dia asa aiza izy any Dubaï tsy tadidiko. Dia izy zany an, le patron nijery azy, nijery azy any amin'ny, satria presque manao an'izany ireny. Izay mila hitandremantsika raha antsika miasa amin'ny arabo. Anaran'i Jesosy, akovako amin'ny ran'i Jesosy zao vidéo zao. Alléluia. Dia izay hoe mila manana antsika maso mahiratra. Eo olona eo, reo mamonjy fanafo manao mamonjy ombiasa mihitsy reo. Manao misy tena hita miharihary a. Fa misy mety tsy fantatrao fa miafina izy, amen. Mampiasa fanafody. Dia iny olona mampiasa fanafody iny anefa, ianao mipetraka ao. Rakofo amin'ny ran'i Jesosy izay rehetra ataonao ao, amen. Satria tena hoe mila mitandrina ianao anatin'izay. Satria be dia be ny sakafo ataonao, ny poison, na resaka hoe hanapotehan'ny fiainanao. Be dia be ny histoire ohatr'izany, tantara ohatr'izany. Ka mila miambina, mitandrina ny ara-panahy satria izany rehetra izany dia mandoto antsika. Nihina sakafo ianao nefa nisy olona nilalao fanafody ao dia efa tsy ankasitrahan'ny Tompo. Satria masina ilay Andriamanitritsika. Tsy afaka hifangaro amin'ny zavatra misy fanafody izy. Aleloia. Dia io rahavavy io zany an, rehefa avy eo, nijeren'ilay raha, nijeren'ilay ramatoany izy dia izao no nataon'ny ramatoany, dia izao no nataon'ilay ilay olona nijereny an, tsy, ny rano ity hoy izy tsy azonao, ny rano ity hoy izy raha hafa mihitsy ny rano izy. Tsy ran'olombelona hoy izy ny raha anatiny. Aleloia. Ohatrohatr'izay ny fahazavana fa tsy dia tadidiko loatra. Hitantsika amin'izay izany hoe satria ny zavatra nojereny zareo, jereny ilay olona tena hoe ity hoy izy misy fiaro, miaro, mpiaro lehibe hoy izy satria mivavaka ilay rahavavy. Tsy azontsika atao n'inon'inona izy. Amen. Tena hoe matahotra azy ilay patron nanomboka eo. Amen. Izany hoe nasehon'Andriamanitra mijery an'ilay ilay rahavavy izy miasa ao amin'ny miroir. Tsy mpamosavy. Ombiasa dia nijerena ao dia ity hoy izy, ny rano ity hoy izy, ohatran'ny tsy rano mihitsy miaraka aminy fa ran'i Jesosy. Amen. Ary ny miaraka aminy izy dia Jesosy. Ilay tsy niteny izay moa izao hoe misy mpiaro lehibe ohatrohatr'izay izany tenenina. Aleloia. Dia hitantsika amin'izay izany hoe miavaka antsika rehefa ao amin'i Jesosy. Ary tsy tokony ny ràntsika izany rehefa antsika manana an'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy amin'izay mikoriana any anatintsika. Amen. Ka izay mahatonga hoe na nisy izany, izay ihany na nisy sakafo tafiditra anatintsika dia ny ràn'i Jesosy foana appliquer-ntsika dia manapotika an'iny, manapotika an'iny poison tafiditra any anatintsika iny. Aleloia. Amen. Ka amin'izao tsika izany dia ho foanantsika ny fanahy rehetra manarakaraka antsika avy any amin'ny ankohonantsika. Niniana ny resaka nataon'izy ireo, ny fifanekena nataony any ho any hoe ny taranaka mandimby an'ity fianakaviana ity dia mandray an'ity zavatra ny fifanekena nataony tany amin'i Satana. Foanantsika izany. Hoe manomboka izao aho, manomboka izao aho dia an'i Jesosy. Manomboka izao aho, ny rako dia ny ran'i Jesosy aty anatiko. Aleloia. Ry Andriamanitra, ry Zanaka, ry Fanahy Masina, Jesosy malala ô, ny fanahy rehetra avy any amin'ny ankohonako, ny demony devoly rehetra manjaka ao amin'ny ankohonako Jesosy ô, dia foanako amin'ny anaran'i Jesosy, foanako amin'ny anaran'i Jesosy izay manarakaraka ahy, izay mijery ny fiainako. Izay maka ny fiainako, izay mitady hanapotika ny fiainako, amin'ny anaran'i Jesosy, rava izany, rava izany amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Niniana ny jeren'izy ireo amin'ny fiainako, tsisy ambinina. Niniana ny pacte nataon'izy ireo, niniana ny fanekena nataon'izy ireo, tsisy ambinina amiko izany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy ambinina amiko izany amin'ny anaran'i Jesosy. Rava tsisy fifandraisana amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny rako manomboka izao dia ny ran'i Jesosy mikoriana aty anatiko. Ny rako manomboka izao, ny ran'i Jesosy aty anatiko, ny ran'i Jesosy ka tsisy ifandraisako amin'izay rehetra pacte nataonareo anoana. Je l'annule tout au nom puissant de Jésus. Et lâche ma vie, lâche mon âme. Alléluia. An'i Jesosy aho fa tsy anareo. Ny devoly rehetra manarakaraka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo any an-davaky ny helo. Haleloia. Haleloia. Sokafy koa Jesosy ny masom-panahy ny ankohonako, ianao Jesosy handravarava ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny devoly tsy avy aminao rehetra Jesosy ô, izay tsy avy aminao foano amin'ny ankohonako Jesosy ô, anao ireo ankohonako ireo Jesosy ô, rakofo amin'ny ranao Jesosy ô, rakofo amin'ny ranao Jesosy ô. Haleloia. Halaviro an'izy ireo Jesosy ny fomban-drazana rehetra. Halaviro an'izy ireo ny fombafomba rehetra. Halaviro an'izy ireo Jesosy malala ny tahotra olona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Haleloia. Haleloia. Fianakaviana rehetra avy amin'ny papako Jesosy, zay lanily to, zay lanily to, tout ce qu'ils ont fait, c'est tout ce qu'ils ont adoré les faux dieux, tout ce qu'ils ont adoré les faux dieux, papa. Je l'annule tout, je l'annule tout ce qu'ils ont pris dans ma vie au nom puissant de Jésus, je l'annule tout et je refuse tout au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen, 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 amen. Alléluia. Aoka antsika rehefa mivavaka antsika tsy ho adinontsika ny mandroaka foana ny devoly avy amin'ny ankohonantsika satria manaraka, manaraka antsika ilay manarakaraka. E fianakaviana avy amin'ny anona nisy pacte nataony dia manaraka antsika le esprit. Amen. Fa tsika nandray an'i Jesosy dia manomboka eo tsika zanaka an'i Jesosy. Manomboka eo tsika ny rany ao anatintsika. Alléluia. Amen. Ka ho mpandresy. Mpandresy Jesosy ianao. Ka tsy hanan-kery any anatintsika niniana ny zavatra nataony nijerena amin'ny fiainantsika. Alléluia. Dia mila antsika izany hoe mampileker ny ran'i Jesosy foana, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy. Dia Zay moa zany hoe misy programme isaky maraina ataoko ato a, sitra-po indraindray aho reraka, indraindray aho matory, matory ao anatin'ilay vavaka dia zay zany hoe mangataka amin'ny Tompo omeny hery aho hahavita ilay amin'ny 5 ka hatramin'ny 6 hatramin'ny 7 maraina. Dia amin'io fotoana io dia juste fangatahana ny ran'i Jesosy, fangatahana ny Fanahy Masina. Izay ihany no angatahantsika ao anatin'ny le isaky ny maraina. Dia tena hoe angatahantsika izany ohatra hoe maraina ny ran'i Jesosy, juste fo fotsiny angatahana, ny fo fotsiny diovina amin'ny ran'i Jesosy mandritra ohatra ny adiny iray. Fo fotsiny, fo fotsiny fa tena hoe ho hitanao fa hiova ny fonao. Dia rahampitso koa ohatra ny maso dia ny maso ihany. Aleloia. Ho entintsika am-bavaka izay ho tanteraka ary ho tsapanao hoe misy hery ilay ran'i Jesosy. Amen. Ho an'izay mandeha amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Amen. Ary ny Fanahy Masina ihany koa angatahantsika tena hoe maka fotoana antsika adiny 2 dia ho an'ny Fanahy Masina sy ho an'ny ran'i Jesosy. Alléluia. Amen. Eny ary amin'izao fotoana izao tsika dia hisaotra ny Tompo amin'izay délivrance nataontsika teto izay satria ny Fanahy Masina nitarika antsika, Fanahy Masina niaraka amintsika teto. Amen. Mbola ampatsiahivin'ny Tompo anahy ny Fanahy Masina anahy zany ohatra hoe raha ohatra ka hoe miasa antsika amin'ny arabo ireny efa araka ny teneniko teo, ny ran'i Jesosy no afafintsika satria raha ohatra ka hoe sakafo hohanintsika zany mifangaroharo, raha ohatra io patron-tsika io manao fanafody, patron-tsika io mamonjy mbiasa, tsy fantatsika ny zavatra ataony dia zay hoe niniana ny zavatra hohaninao eo, aza adino miantso ny ran'i Jesosy, tena hoe manaova tena hoe roaho, roaho amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahy rehetra miditra ao anatin'io sakafo io. Satria izy esprit dia ianao mihinana dia miditra miaraka amin'iny sakafo iny ihany izy, amen. Ka rehefa ny ran'i Jesosy antsoinao, afafinao ny ran'i Jesosy, miala izy mandositra. Amen. Ka na dia hoe hisotro zava-mahafaty ianao izy, izy ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Marka, dia tsy hampaninona anao izany. Satria zanany ianao. Na dia hoe tafiditra any anatinao ilay sakafo misy poison nataon'ny patron-nao, hiaiky izy fa Jesosy ny ao anatinao, hiaiky izy fa an'i Jesosy ianao. Amen. Ka. Mila mitandrina foana izany amin'ny zavatra rehetra ataontsika sy zavatra tsapaintsika any amin'ny toerana iasantsika. Amen. Ary anontanio an'ny Tompo foana koa hoe ny état spirituel an'io patron-nao io. Izany hoe iza mampiasa, i fanahy ahoana ny ao anatiny. Ahafahanao mitondra am-bavaka ho azy, ahafahanao manao combat azy. Aleloia. Fa tsy maintsy atoron'ny Tompo anao io. Ohatra hoe misy fanahin'ny fijangajangana ao anatiny na fanahy famisaviana na fanahy saka. Tsy haiko, tsy maintsy atoron'ny Tompo anao ilay izy. Dia hoentinao am-bavaka izay. Amen. Fa hiaro anao Jesosy. Aleloia. Hitantsika amin'izany hoe be dia be ilay asan'ny Tompo, be dia be ny zavatra ataontsika. Amen. Ny ambenantsika amin'izay hoe alohan'ny fiangonan'i Jesosy, alohan'ny hiavian'i Jesosy izay. Dia hisaotra ny Tompo tsika amin'izay combat nataontsika teto izay. Hisaotra azy tsika, hankasitraka azy tsika satria izy niasa teto. Ny Fanahy Masina niaraka amintsika teto ary ny fanatrehany ihany koa. I Andriamanitra Rainay any amin'ny Avo Indrindra, misaotra Anao lehibe indrindra izay ny fanatrehanao, ny fiasanao, ny herinao, ny herin'ny Fanahinao Masina izay niaraka aminay teto Jesosy malala ô. Na dia teo aza Tompo ny sakasakana, na dia ao ny torimaso afafin'ny fahavalo dia izay Jesosy malala ô. Nomenao hery tamin'ity andro androany ity. Nomenao fahafahana tamin'ity andro androany ity. Misaotra indrindra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Jesus. Misaotra Dada malala ô. Mankasitraka Jesosy ô. Misaotra amin'ny fanatrehanao. Misaotra amin'ny herinao. Misaotra Jesosy amin'ny fanatrehan'ny Fanahinao Masina. Haleloia baba baba sharararara. Misaotra ny kasihanao ny mpihaino. Misaotra ny fiasanao. Misaotra Fanahy Masina. Mankasitraka Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen, amen, amen. Mahatsapa zaho eto mahita dokotera. Mahita dokotera aho. Tsy haiko inona ataon'io dokotera, tsy haiko na misy tsy salama, tsy haiko. Mahita dokotera aho. Aleloia. Mivavaka antsika ho an'ny marary. Jesosy hanasitrana azy raha misy tsy salama na tsy tsika. Aleloia. CV. Tsy faly ilay Satana. Alléluia. I Dieu est grand. Andriamanitra lehibe. Mpahafantatra ny zava-miafina rehetra. Alléluia. Parce que j'ai vu un homme à l'hôpital. Mahita olona any amin'ny hôpitaly aho. Tsy haiko. Ilay fanahy ratsy ohatran'ny hoe manakenda azy. Alléluia. Izay moa ny mitondra aretina, ny plan'i Satana mitondra aretina izy an, dia mitondra fahafatesana. Miaraka ireo. Alléluia. Fisaorana Jesosy mi-révéler antsika, na tsy amintsika na amin'ny ankohonantsika. Jesosy efa contrôle de tout. Miasa Jesosy hanasitrana azy, hiasa aminy. Alléluia. J'ai vu qu'un homme malade. Alléluia. Mais Jesosy ambony mahery indrindra Andriamanitra. Fanasitranana tonontsika efa nanonona an'izay teo tsika dia efa azontsika ny fandresena. Alléluia. Satria ny plan Satana hamono a dia le fanahiny. Ohatra mbola tsy tonga le fotoan'io olona io dia le fanahiny. Izay mihitsy hoe hanamono azy mialoha. Kanefa raha mbola tsy programan'ny Tompo dia tsisy ambinina ary tsy manan-kery izany. Tsy programan'ny Tompo ny hafatesany dia tsisy ambinina izany. Haleloia. Jesosy mahery an. Jesosy hanasitrana azy. Haleloia. Na dia tsy fantatsika ary. Amen, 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 amen. Deraina Jesosy. Hanolo-tena antsika ho an'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Hanolo-tena antsika hisaotra ny Tompo amin'ny fanatrehany. Misaotra ny Tompo tsika ny fiasany. Misaotra ny Tompo tsika fa teto Izy. Teto Izy tamin'ny vavaka nasandratra ny tenin'Andriamanitra, fandroahana ny devoly. Teto Izy amin'izao fotoana izao hanolo-tena antsika. Toloran'i Jesosy ny fonao. Afaka mandohalika ianao, afaka mitsangana ianao, dia ny tananao asandrato. Any amin'i Jesosy. Ny tananao asandrato any amin'i Jesosy dia antsoy Jesosy. Antsoy hanjaka ao anatinao. Antsoy hiditra ao anatinao. Antsoy Jesosy. Haleloia. Horabashikarabababa. Jesosy ô. Tompo ô. Teto ianao niaraka aminay Jesosy ô. Tsapanay ny fanatrehanao. Avia mandrosoa aty anatiko Jesosy ô. Mandrosoa aty anatiko Dada ô. Mandrosoa aty anatiko. Mandrosoa aty anatiko Dada ô. Mandrosoa aty anatiko Jesosy. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao aho Dada ô. Anjakao ny fiainako. Anjakao ny hoaviko. Anjakao Jesosy ô. Anjakao ny zanako Jesosy ô. Anjakao ny ankohonako. Oh, haleloia. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy. Anao aho Jesosy ô. Anao aho Jesosy. Aoka Jesosy tena ho velona ato anatiko ianao. Aoka ho velona ato anatiko Jesosy ianao. Ianao ilay dadako. Ianao ilay raiko. Ianao ilay ho avy amin'ny voninahitra. Aoka ho velona ato anatiko izany fiavianao izany Jesosy. Oh riabos, yarararara. Oh rararararara. Oh rarararara. Avia Jesosy aho. Mandrosoa. Tonga soa ianao Jesosy. Tonga soa ianao Jesosy. Tonga soa aty anatinay. Ianao ilay nanafaka anay. Ianao ilay namonjy anay. Ianao ilay ni-délivrer anay. Oh haleloia. Oh ramos, yararararara. Oh rararararara. Oh rararararara. Oh rabobabo, yararararara. Avia Jesosy. Avia Dada. Ianao ilay tompon'ny hery. Ianao ilay tompon'ny fahefana. Ianao ilay mampandresy anay. Ianao ilay mampahery anay. Tonga soa Jesosy ô. Tonga soa aty anatinay. Tonga soa Jesosy ô. Mandrosoa Jesosy ô. Mandrosoa amin'ny fisainako. Mandrosoa Ianao. Mandrosoa anatin'ny foko. Mandrosoa anatin'ny fisainako. Mandrosoa Dada ô. Anao aho Jesosy ô. Anao aho Jesosy ô. Anao aho Jesosy. Ariariabo. Babababababa. Osharararararaba. Oraboskarabo. Oraboskarararara. Haleloia. Aleloia. Ajakao izay Jesosy. Ajakao ny tenanay. Ajakao ny fonay. Ajakao izay Jesosy ao. Anio mandrakizay. Amin'ny androm-piainanay rehetra. Amin'ny andro anompoanay Ianao. Amin'ny andro anarahanay Ianao. Anao izay Jesosy. Anao izay. Anao izay Dada. Aleloia. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra fa efa eto Ianao. Oh, ra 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 ra. Oh, ra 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 ra. Haleloia. Aleloia. Amen. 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 Aleloia. Izao fotoana izao tsika. Misaotra ny Tompo tsika. Misaotra an'i Jesosy tsika amin'ny fanatrehany. Misaotra an'i Jesosy tsika Izy ilay Andriamanitra ny Alfa Omega. Nanatrika teto Izy ny Tompony hery sy ny fahefana. Izy no miaraka amintsika. Isaorantsika lehibe Izy, isaorantsika ny fotoana, ny hery nomeny antsika. Nomeny fotoana, nomeny tombon'andro, nomeny fahafahana. Amen. Ataontsika hisaotra Azy tena hoe amin'ny fo isaoranao an'i Jesosy. Isaory fa mbola afaka miasa ianao, isaory fa mbola afaka mitsangana ianao, isaory an'i Jesosy. Misy ny olona any ho any tsy afaka manao n'inon'inona. Misy ny olona mba voan'ny fahafatesana. Tsika nefa mbola omen'i Jesosy vatana, saina, fanahy. Mbola afaka miririha, mbola afaka mihinana. Jesosy, hisaotra Azy tsika. Hisaotra Azy amin'ny rehetra rehetra isaora an'i Jesosy. Haleloia. Dada ô, misaotra anao izahay. Misaotra anao izahay Papa, misaotra anao izahay Yahweh. Misaotra anao izahay Adonai, misaotra anao izahay Elohim. Misaotra anao izahay Lal Shaddai, misaotra anao izahay. Ny Andriamanitr'i Israely, ny Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba, ny Andriamanitr'i Davida, ny Andriamanitr'i Daniela, ny Andriamanitra mahery, ilay mpiady maherinay, ilay mpiady maherinay, isaoranay ny anaranao. Isaoranay ianao Jesosy ô. Oh, haleloia. Izay miaraka aminay isan'andro isan'andro. Izay tsy mamela anay irery. Izay tsy mamela anay irery ianao Jesosy. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao izay Jesosy. Satria mbola afaka izay miaina, miriaria. Jesosy ô, misy ny tsy salama, misy ny tsy afaka mitsangana, misy ny vaovao fahafatesana, misy ny tsy afaka mihinana, misy tsy manana trano, nefa izahay Jesosy ô, mbola nomenao tombon'andro. Izahay Jesosy ô, mbola nomenao fahafahana. Izahay Jesosy ô, mbola nomenao trano, nomenao sakafo, nomenao rivo-baovao. Misaotra Jesosy, misaotra Dada. Mankasitraka Anao Jesosy, mankasitraka Anao Jesosy. Deraiko ny anaranao ilay any amin'ny avo indrindra, ilay mpanjakan'ny mpanjaka, ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina izy. Masina mankahala ny ratsy rehetra. Aleloia. Misaotra Anao izay ankehitriny Jesosy ô. Ianao ilay Alfa niaraka aminay. Ianao ilay Omega ihany koa mamarana an'izao fotoana izao. Mba hisy ny fanatrehanao mandrakariva amin'izay rehetra ataonay Jesosy ô. Ary izay rehetra nozaraina teto tsisy raraka amin'ny tany Jesosy malala. Rakofy amin'ny rànao Jesosy ô. Izay rehetra mihaino an'izao vidéo izany. Jesosy rakofy amin'ny rànao ary ny Fanahinao Masina mahery Jesosy ô, ny afon'ny Fanahinao Masina Jesosy ô, hirotsaka amin'ny tsirairay avy ny hetahetam-pon'izy ireo, omeo azy, vangio Jesosy ô, mba samy hiomana ihany koa izay amin'ny fiverenanao, hanompo anao amin'ny tahotra sy ny hovitra Jesosy ô, haleloia, misaotra anao izay Jesosy. Misaotra anao Tompo. Ataovy ho zanaka tia anao. Ataovy ho zanaka manoa anao. Ataovy ho zanaka matahotra anao. Aleloia Jesosy. Dia misaotra anao indrindra izay. Ianao ilay Ray, ianao ilay Zanaka, ianao ilay Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Aleloia. Arovy ihany koa Jesosy ô. Ny herinandro vaovao izay ho diavinay. Izay rehetra atoro Jesosy ô, rakofo amin'ny rànao. Izay rehetra efa niomana, ao Jesosy ô, miomana karakara, tsy fantatro ianao malala ny programan'ny tsirairay avy. Ameo hery, ampaherezo. Misaotra indrindra Jesosy. Amen, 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 amen. Amen, dia tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra. Dia rahampitso maraina amin'ny 5, samy mitondra am-bavaka antsika mba ho tanteraka ny fotoana ary rahampitso ny fotoanantsika amin'ny 7 hariva ihany koa. Dia tahin'i Jesosy daholo. Amen.